mankalaza n'ilay ben'ny tanàna. Ny atao hoe mideran'Andriamanitra zany ry havana dia milaza ny fahatsarany sy ny zava-mahagaga izay nataony tamin'ny fiainanao. Ny filazana ny fahalehibiazan'Andriamanitra sy ny fahatsaran'Andriamanitra koa zany dia efa mideran'Andriamanitra. Dia inona ihany koa ilay toy ny faharoa fa fofoy ny fotoanantsika hoe miantsoa ny anarany, atao fantatra ny firenena ny asany. Teo pasteur Miora dia nampianatra antsika ny antso ny anaran'Andriamanitra. Tena io efa nresantsika tamin'ny fotoana tao ambany antoroteny hoe mora ny miantso ny anaran'i Jesosy, fa amin'ny fotoana ray raha tsy mibebaka ny olona dia amin'ny andro afatesany, alohan'ny afatesany tsy mahay miantso ny intsony izy. Teny ratsy sisa no hainy, manozona sisa no hainy. Dia zao zany ampianarin'ny tompontsika hiantso ny anaran'i Jesosy. Efa mizatra miantso ny anaran'i Jesosy tsika. Teto nisy taona ny fahadiantsika dia nianatra an'izany hoe lera tamin'ny sabotsy iny, lera lahy namanay lavabe zay ho an'izay atsangany hoe tanana zay nanatrika fivadikanana teto izy tamin'ny sabotsy. Reny nareo natadidy an'izany. Rehefa nisy nanitsaka izy tao anaty bus dia ao anatsara moa ny teny lera lahy. Zay mihitsy rahalahy tavela ao ambany tongotra ao ny tongotra izy lera lahy. Zay mihitsy ny teny tavela ao ambany tongotra ao ny tongotra. Tanao zay andrala zany mahalala tsara mihitsy fa fantana fa izy efa mpanompon'Andriamanitra, tsy teny ratsy tsony navoaka ny vavany satria mpanompon'Andriamanitra. Ohatrany hoe saika nanitatra kely tamin'iny fivadikanana iny hoe maninona moa raha ianarantsika izany. Rehefa misy zavatra manjo atsika dia mba mianatra amin'ny teny moro tsika. Mianatra maninona hoe tsika? Teny moro. Ohatra zany hoe raha hitanao zany ohatra ny teneniko fa sao tezideo ny dekona. Ohatra zany misy dekona anankiray hitanao fanaka vola tao amin'ny kitapo dia afaka miteny ianao hoe rahalahy tavela ao anaty posinao ao le fanatitra teo ambony latabatra. Ao anatsara ny tenenina hoe rahalahy tavela ao aposinao ao le fanatitra teo ambony latabatra. Za mihiny fa ho tonga zany izy ay alao averiko moramora arty. Ary ao nandray raha risy mangalabady dia ao nandray ny tenenina aminazy rahalahy tavela ny antranonareo any. Za aloha tsy anatra satria mivadiko tsisy angalatra zany mihitsy efa vita tombo-kase zany vehivavy zany. Dia tsy anatra an'izany ohatra koa hoe nisy nitrosa ny volanao dia ahoana koa ny tokony atao amin'izany? Rahalahy misy volana tavela any aminao any. Fa zany teny ianao fa lasa mahafinaritra be ny fampiresahana, tsy migidragidra satria tsika mitondra ny anarana izy, ny anaran'Andriamanitra. Dia andao ho tohizantsika ingakaingana hoe atao fantatra ny firenena ny asany, mihira ho azy, mankalaza azy. Jerevinao tsara ny atao hoe mihira ho azy dia hoe zavatra ohatra zao hoe misy zavatra nataon'ny vadinao taloha zao dia rehefa miady nareo dia averinao foana le izy. Ianao nge tadidiko fa nanao an'izao hoe, dia miady indray manaraka dia mamery indray ianao nge tadidiko fa nanao an'izao hoe, dia tsy maintsy teny ny vadinao manao hoe ny anao koa zany no toy izy mafy maninona irairainao. Ny atao hoe irairaina zany dia hoe tsy afaka ao ambava sy ao am-po. Isaky misy zavatra manjo ny kristianina zany dia ny anaran'Andriamanitra sy ny momba an'Andriamanitra ny tokony irairainy foana. Mila mianatra an'izany tsika. Meko ohatra mazavy ianareo. Matetika tsika zatra nyity toetra samihafa ny manambany tena sy ny manetry tena. Inona hoe ny samihafa? Samihafa ireo. Raha misy olona miteny aminareo zao hoe ianao rahalahy tena mahay mihira, dia nareo tsika manao hoe tsy mahay rahalahy tsy avendrana be tika hoe dia lazainao fa mahay mihira. Inona zao ny filazan'izany? Manambany teny zany. Aizako hoe lehibe rahalahy zany tranonareo zany aizako hoe trankely tsy makaizy koa ve dia atao hoe lehibe. Tsika fomba tsika mihitsy ary moa manao hoe manahoana inona ny vaovao hoe sao hoe kely dia tsy hitan'ny olona tsy mitotona tsy misavonatra mibaolina nona moa zay tsy makaizy. Nefa izy mitondra ny anaran'izy, ny anaran'i Jesosy. Dia na ny olona raha miteny hoe ianao raha mivavaka kely dia tsy hitan'ny olona. Zay zany tsy hivavaka ho satria ianao raha miteny fa kely dia tsy hitan'ny olona, tsy mitotona sady tsy misavoana ohatra mibaolina nona zany mihitsy nge eo tsika zany ohatra ny lasa miteniteny foana zany rehefa manompo an' Jesosy. Fa zao ny atao sady mianatra tsika, andao tsika hianatra hiran'Andriamanitra. Zao ny atao. Raha misy olona miteny aminao manao hoe ianao rahalahy tena mahay mihira, dia tonga dia zao atao hoe voninahitra ho an'i Jesosy rahalahy fa izy no nampianatra ana mihira.
aona tsara hoe natao ianao mamira ranabavy dia ahoana ny atao ranabavy lehibe zany tranonareo zany ranabavy ana rahalahy dia ahoana ny ataontsika voninahitra ho an'i Jesosy a hitanao iza zany nomena voninahitra ao anatiny Jesosy tsy fanao mihitsy manao aiza koa izay trankely tsy hita tezitra amin'izany Andriamanitra hoe ay ny tranomeko anao zany fa ataonao fahalazaintsisitsika na tsinitsinina dia tsy ameanao tsony Andriamanitra ny mahatonga antsika bloqueny a le zavatra efa amen'Andriamanitra antsika tsy haitsika ny misaotra aminazy ny olan'ny olona dia tsy mahay misaotra amin'izay efa ananany fa mitady ny zavatra tsy ananany mitady mbola tsy hitany tsy hay ny misaotra n'le vadiny efa misy eo fa mitady vady hafa mbola tsy hitany ray izy fa matetika ny ananana ohatrany tsy haiko ny misaotra azy fa le tsy hita foana ohatrany tsara na rehefa tsy mandinika an'izany ohatrany hoe ny tsy ananana foana no tsara azafady fa ramatoako moa manariketo tapiankely ny sofina ramatoa edietika rehefa miaraka amin'ny tovovavy anankiray ianao dia rahanao iny amin'ny voalohany rehefa miaraka aminao iny dia mahita le anankiray ianao dia hoe ohatran'iny ho any tsara fa rehefa resaresahanao adaladaleko izay moa tamin'izany ena tamin'izany adaladalena dia lasa iny dia le anao votra teto indray rehefa lasan'ny olona dia ohatrany hoe ohatrany tsara mihitsy ka le anata aloha teto ary ohatrany iny ihany ny tsara dia ohatrany hoe zay eny ampelantanan'ny olona ihany no tsara ary zany mahatonga antsika mahantra ny ara-tsaina satria ohatrany izay tsy anao ihany no tsara misy olona efa meny tompo zanaka efa meny tompo fiara mbola mitsiritra raha mba zaka koa ny ohatrany tsy ratsy akory le izy fa lasa manana fanahany tsy fahaiza mionona matetika rehefa mitsiritra ny tsy anao ianao na tsy anananao dia lasa misy faniriana ao anatinao dia lasa misy fahabangana dia lasa ohatrany hoe tsy feno ny fifalianao fa mila mahay misaotra amin'izay rehetra efa ananana mila mahay misaotra ray mandeha efa tafahoana tamin'ny iraka bertina kely dia nilazan'iza mihitsy ho azy menada hoe zay ianao izy mila misaotra amin'ny zavatra efa anananao dia izy hoe zay ngepa zay nge nieny tsy manana nininy zany zay tsy manana tomobila zay tsy manana trano tsy manana tany dia sady nitsikitsiky moa izy amin'ny ohatran'ny poziny kely iny zany tsy manana nininy nareo handana makakaye 50 page dia maka stylo dia mipetraha ao an-trano dia mba soraty amiko daholo hoe mifanananareo ao an-trano dia lasa tokoa naka ao an-trano fa za aloha tsy nakataratasy stylo fa mandaika raha iteny hoe nakataratasy stylo hoe dia mipetraka tao an-trano dia nijery hoe misy armoire misy sotro anankitelo misy vilia anankitelo misy forsety anankitelo misy tele anankiray misy superposé misy fandrina misy kidoro misy hitanao aka za manana fa le tsy ananako ny tany saiko dia lazaiko fa hoe tsy manana azonareo ve zany fisainana zany ny olona mahalala sy mahay misaotra an'izay efa nomen'Andriamanitra no mahay misaotra an'Andriamanitra amin'izay efa ananany mananjanaka 5 aho engane mba tsy tomba vatsy zay tsony aloha 5 izy ao dia misy anankiray vavikely zay fetsy be rehefa mitondra zavatra avanka mihinan-kanina misy fotoana moa zany dia ozy ramatoa hoe tia mba hoany ozy izy dia afenona ekizy fa ianao mihitsy mila mihinana an'iny fa ianao mila tohanana be ianao marary any aloha ny aina le mihinana hoe tsy mamezazy azy fa hoanina ihany aloha izy dia tonga avany le vavikely dia fombany izy tsy mangataka fa zao nataony hoe merci papa efa namianay vanjy tamin'iny papa efa namianay ramanonaka tamin'iny dia zany ataony dia ohatra mivariana be mahita azy fantatra hoe angataka izy fa izy tsy miteny hoe za meo fa isorany tamin'le zavatra nomeko azy dia voadona mifoko dia ozy hoe andray kima fratra andry avy miara-mitseditra nyty aorty miaraka amin'ny papa ao mitseditra indrona intelo aloha dia avy indray papa indray mitseditra rehefa aorianan'izay dia mba manao koa le zanalahy zay zanako lahy mana hoe saotra koa papa tamin'le bisikileta tao ao koa se mitseditra zany fa mahay misaotra zay mahay misaotra dia mba mitseditra kely daholo izy rehetrarehetra aloha hitanao fa makaleo no mahita olona miao lavo tsy mahay misaotra fa maninona miao mimi be isaka mahita an'i Jesosy dia miao mahita an'i Jesosy dia miao dia ny ankalesan'ny olona any am-piangonana nanao inona mimiao engany mba tsy mpiangona mimi daholo tsika mianakavy kanao miao aty am-piangonana fa mila mahay efa nisy olona ve mifady anina dia hisaotra an'Andriamanitra fotsiny atsangany an-tanan'izay olo zay izy rehefa nanao zay tsy nangataka mihitsy fa misaotra ny amin'ny vadiko misaotra ny amin'ireo fandrinireo misaotra ny amin'ireo fa ny fisaorana tompoko dia manokatra ny varavarany lanitra ka nany tsy nangatanao ary omen'Andriamanitra raha mahay misaotra ianao ao dia toy izy antsika ihany koa aloha mira ho azy mankalaza azy
saintsaino le mihira zany dia hoe Jesosy foana ny tononinao amin'ny zavatra ataona rehetrarehetra vao hitsaka ny tongotra dia sotra Jesosy nianatra tamin'ny sabotsy tapaka ny jiro dia ahoana verina ny jiro dia ahoana tapaka ny rano dia ahoana misaotra zany ny olona ny kristianina fifoazana mahay misaotra amin'ny zavatra rehetra misaotra Jesosy ny amin'izao zavatra mitrango zao raha misy ady mitrango aminao dia misaotra Jesosy toy izantsika aingana le izy atapany faharoa hoe saintsainy ny averintsika mafy ahoana ozy izy saintsainy ny fahagagana rehetra atao ozy izy paster miora teto androany vao teo izy ny teny an'izany inona reny fahagagana nataon'ny tompo taminao hoe mba efa ny saintsainao ve zany nisy fotoana tamin'izany mbola tato manjakara ny vondrombavaka dia misy fijona vavombela isaky ny lahady dia nijoro le ramatoa anankiray sa dia mijoro vavombela aminareo fa io zanako narary demoniaka be dia nesana dia sitrana izy tehaka be daholo ny vahoaka mba mitehaka ngenareo amin'izany ike mba miteh hafa aloha ohatra zany mihitsy mifitehaky ny olona sangana koa le faharoa sa dia mijoro vavombela aminareo fa zay dia rehefa nivavaka dia nameny Jesosy tany dia vita ny tranonay dia mba sitehaka ihany kio ange zany tantara tena nisy tao manjakaray zany sangana vany raha matoa anankiray ohatrohatran'izao mihitsy mipoziny dia ina ny eneny sa mijoro vavombela aminareo dia teo izy elaela dia joroiny eny teneny fa tsy maninona kisy voaondro vaovao sa talohana ny resako an' Jesosy dia feno ao ambary be mivarinay fa rehefa nandray an' Jesosy tsisy ao ambary tsony ny varinay ndray nareo nitehaka satria efa fantatrareo le zavatra tsisy nitehaka tao am-piangonana fa ny anana hoe zany kio ve dia ity hafana lasa tsisy ao ambary tsony ny variny dia ozy tamin'izany mbola voapimana kely hoe fa ngah kosa moa za ko moatra ny sasabe zay fa ngah kosa moa zany tsy fahagagana ny antsika zao na mifahagagana dia tena hoe zavatra mahagaga be ohatran'le mazimazira iny plofoplof dia misokatra ny ramatehaka fahagagana zany fa ny olona tsy malala fa fahagagana io izy mahita androany io tsy fantany fahagagana ny tongombola afaka mandeha za tamina rary efa nijoro vavombela taminareo amin'izany fa eo akibe tongotra io tsy haiko nanetsika anazy eo ambony fandriana dia manetsika alefa dia misy an'izany hoe tao amin'ny poliklinika kapohan'le dokotera zay eto pampo dia jereny tsy mihetsika mihitsy ny tongotra za zany tsy malala hoe inona le kapohana moa zany atao inona kapohana zany nantany fa manina moa izy ny kapohana zany dokotera dia ozy le dokotera efa gravirave ty mantsy dadanitsy hoe fa tokony atao ahoana ary zany le tongotra rehefa kapohana zany tokony ahetsika ve sa tokony atao inona rehefa kapohana zany dia tokony anao ohatran'izao ny tongotra raha normalina tsara fa ny anaty tsy nanao an'izany tao aorianan'izay dia maty tsy mihetsika io tongotra io fa manetsika an'io akibe tongotra io tena manao ohatr'izao mihitsy tsy mihetsika tena lala tamin'izany fa ny fanetsehana ny tanana sy ny tongotra tsy fahefanao io fa fahefana avy amin'Andriamanitra zany ka raha tsangano ny tananao dia aitseo ohatran'izao ane dia mba mahaiza misaotra Jesosy raha mbola afaka mihetsika ny tanako androany aitseo koa ny tongotrao dia teneny misaotra Jesosy raha mbola afaka mihetsika ny tongotra androany fahefana vaiza hoe io tsika hoandrana hoe tsy mahay misaotra amin'izany fa mila ninina zavatra mitrangy eo amin'ny fiainana dia isaorana efa nijoroko vavombelona izy ty fa atany tsiro mandidy farany teo fa somary verikely eto aminareo eto zaho manana rafozam-bavy zay zany ohatra ny zazakely ny finoany zany an' Jesosy azafady fa tsy manala barakasy efa nitantaraiko taminareo fa T2 izy niala T2 za mba baka plus ihany fa izy ny olona matetika rehefa somary za zany tsy miteny hoe tsy dia mahay fa rehefa somary tsy dia tena nianatra be dia mora ho azy ny mihaino ny toroteny tsy haiko nareo na mahatsikaritra an'izany ny olona tsy dia tena nianatra raha voatoriana hoe mahay fahagagana Jesosy mino an'izany fa ny olona nianatra be raha miteny anao hoe mahay fahagagana Jesosy satria mofo 5 ampiana roa mame 5 arivo Israely toy izy ndreo le tsy marina zany 5+2 égale 7 pasteur zany no hainy satria maninona izy lalotsaina loatra dia raha amin'ny finoana na mbakainy zany raha fozako zany fa tsy efa nitantaraiko fa mamerina satria sady mamidina ny taona ihany fa ndra ihany roa zay mianaka aza le saintsainy fahagagana nataony taminay zany tany ambany vohatra zay dia fre juste freny ihany ana mianaka aleny tany tsisy fre reto oro tsisy sakafo atoandro dia ozy hoe dia ahoana koa zany mamy zany andeha zany tsika nefany tsisy fre iverena tsisy sakafo andao fa Jesosy efa nteny aza manana inona na inona dia ozy mba marina za amin'io fa pasteur dia ozy any atsaiko any hoe zany koa ve tena marina aza manana neny tsy aloha ve mba mijery antsika aloha na ive andao raha José andao ray aman-dreny dia noentiny lasa zay tany efa nitantaraiko zay fa nisy naino an'izay nareo tany ambany vohatra
rehefa tao ambanivohitra tonga ny atoandro za zany amin'ny tsoratsoratsotsoro ambony fandrina zay hoe hitako eto amin'izay zany hoe ahoana ary zany fiasan'Andriamanitra ato trano zany ny sakafo eto tsy misy fa vary no entiny avany tsisy loka dia zay inona zany loka ho an'eto ahoana ary zany finoany eny zany dia ny andro tsara mihitsy anjerijery kelikely teo nisy mpiasany star avany dia nieny azafady lindra dia mivoaka avany izy dia nanao hoe ahoana zay anaka dia azafady nareo moa mipiaraka eto amin'ity tanàna ity hitanao apanina ery ny tomobilanay izy izy fa mba andraho sakafo zay inona ny loka misy eo aminareo azo loka dia navoakana avy any akoby anankiray zay ty ozy izy akoho mikolitsika 40 000 francs vidina akoho tamin'izany fantombanany hoe 75 000 francs raha mety aminareo tonga dia tsy niady varotra le sofera tsy maninona neny fa tonga dia andrahoy dia fa tataitra aloha teo ambony fandrina hoe injana koa zany dia tonga zany dia nendrasy andrahoina le akoho zay neny fa andrahoy dia tia ny vola dia tonga dia natsipilera ngale 75 000 za zany mipetrapetraka teo amin'izay mijerijery volosany eo le akoho makainao izy fa ianao reraka za zany mieritreritra hoe androany zany dia mba hihinana lohana akoho sy tongotra koa zany sakafo androany sakafo atoandro zany lohany dia ndrariva ny tongony zany no hoanay dia fa hoy zay misaotra aloha Jesosy fa efa mba zava-dehibe rehefa mahita lohana akoho aloha zay hoanina za mihitsy zany tao an-tsaiko tao dia nandrahoina ny sakafo mitsofony afo atoandro ny andro tamin'ny 1 sasany verina avany le sofera zao mihitsy natao le sofera nieny azafady efa masaka ve le loka dia hoy izy le mamanay tena mbola mafimafy ty ozy izy mbola tsy masaka dia hoy izy le rangah vita ny camion anay zay neny tsy maintsy hody fa zao tsy ho vitanay tsony mihinana an'io fa miracle la mon ami le fitenenana mihinana akoho zay ny atoandro ny ariva ny maraina niny sady nahazo vola 75 000 francs ny vanaka sy ny sanaka hoe injana koa zany finoany eny zany tena tsy tako tantaran'izy zany teny ekoanao zany dia ozy hoe ahoana ary zany avy ndray ny oetiny vola ho any Ambatolampy zay mianaka dia ozy nieny le volantsika eny zany efa mba misy frais veriny andao ty 25 000 ty anaka ividanantsika labsy sy pétrole any Ambatolampy tsika hoaingy eto Andrembilany eny mbola 20 kilometra miala eto Andrembilany mandeha mody makany Ambatolampy inona indray hoany andehanantsika bus any andehanantsika tapitra andao hoe sady mandeha ny azy aza manana inona fa efa nitenenao an'izany sady nandeha dia za moa zany nanao hoe ho avelako mandeha rery any veny raha fozam-bavoko dia narahako avy ateo re zany eo zany efa tsy saroka fotsiny hoe amin'ity andro mamahy be tiako ve rangaho ary ny eny dia tsy maintsy arahana avy atoriana andeha tongotra 20 kilometatra nanaraka avaoriana sady efa nilondolondo kely any hoe dia tongotra ady mifiry zany andehanana any Ambatolampy tampitapaka teo nisy mazda nanongona anay rehefa nanongona le mazda dia ozy hoe mandrosozy izy dia niditra zay dia ozy hoe tsisy frengeny eny satria fihetsika miverina sy amin'ny volany niditra tao anatiny tao amin'izay rehefa niditra tao anatiny dia nandeha zay dia ozy izy le sofera tavaisary ny enyraivo zany avy eo Andrembilany fa ndeha anina moa hividy zavatra any Ambatolampy dia atao niandry any tsisy fitakiana frais teo ahoana raha hoa tsisy frais ity olona niaraka taminay ity midominy hoe tsy mitako frais zany reo fa zana-dralandra papo reo izy tsy mitako frais zany vidy nasa aloha za mbola mitehaka aloha fa maika loatra dia ozy izy le recevera hoaizinareo vidy zavatra any Ambatolampy ty misy 10,000 dia mba ataonareo goûter any sady tsy nandoa frais zay no nahazo 10,000 maimay-pony teo amin'izany toerany zany ataovy mafy nitehaka ho an'i Jesosy tavaveriny zay efa tapitra angazany anjarako zany somary atao mambankely any aloha le synthèse raha mety farany fa sao dia efa lava loatra ny anahy rehefa vonahitra ao ny tompo moa zany fa efa renareo fa nahazo meny Jesosy fiara zay nandray karama rehefa nandray karama le saintsainy fahagagana ataony zany fahagagana dia 1 million karama nraisiny dia ny zavatra vidina amin'le tomobile nefa teo amin'ny 3,5 millions teo izy zay krika mbola tsisy ny clé mbola tsisy ny sary mbola tsisy dia ozy mantsy mivadiko hoe tia ny vola misy ny eny raha atao reo kajy reo tsy mahazo an'io zavatra io tsika andao fa Andriamanitsika mahay fahagagana manina ny Andriamanitsika hoe oentinay mivady ny vola dia napetraka teo ambony latabatra inona moa fivavahana fampitatany mivady Jesosy hainao ny mampitombo mofo 5 sy ny hazan-drano 2 zay miny fa hainao mampitombo an'ity 1 million ty raisina le 1 million moa misokafana tsy hoe nitombo ahorony tao anatiny sao dia isy ny andry io fa nitombo 3 million na 5 million oentinay le vola 1 million zareo nividy an'ireo tsika dia nandehandeha zay nitarihan'ny fananaka atao beoririka rehefa tonga teo beoririka zay mivady dia iny misy paster tato amintsika paster Josy Alain taitra be izy moa ianao rahalahy za pasteur Rosé ozy ho aizy nareo
dia zay rahalahy mba hijery an'ireto zavatra reto jereny teo ilay lista aizy ndao izy araka amiko hoaizy zany rahalahy ndao fa tsy amin'ny sinoa atsy miaraka izay anako amin'ilay sinoa ohatrinona ny volanareo any dia mienay anazy 1,250,000 ndraisana lasa izy endrasinareo ozy izy lasa izy niditra atao amin'ilay sinoa tao izy 10 minitra 20 minitra atsasakady nivoaka avy any arainy tonga dia arona be ny mety ny avany navoakany teo tia ny sarona tomobilanareo tia ny clé ity ny krika ity ny azony vanaky izay mivady azon'le 1,250,000 daholo ny zavatra ny ilainay antany ay ianao zao hoe fa ahoana le fahagagana zao ry havana io vidiny zavatra amidy eny amin'ny sisiny io efa avo telo eny izy io raha mividy zavatra zany nareo hoe raha tia zany nalaiko 50,000 tao amin'ny sinoa dia amidiko any aminareo 150,000 za zany sady mampahery anareo any hoe ndandray le zavatra amidy ry amoron-dalana reny efa avo telo eny dia nikajinay zany efa tao amin'le avo telo eny fa natoron'le paster hoe ato ny fakanany reny paster le vola kely ny everinao kely 1 million nahazo n'izay rehetrarehetra nylaina fahagagana avy amin'izy koa zany avy amin'ny Jesosy tsy le vola ny nampitombony fa natorony anay hoe ato ny fakanany io azo ny zavatra rehetrarehetra tsofoko raha mihitsy ianao ny kely eo ampelantananao tonga be azo zay ilainao rehetrarehetra zany ny voninahitran'Andriamanitra ray mahazo rehefa miaraka amin'ny Jesosy maninona hoe io mavity rehefa miaraka amin'ny Jesosy za mila verimberina ao an-tsaina tsy ny abetsaky ny karama miditra sy ny zavatra miditra no amaritra fa hoe manan-karena ianao fa rehefa manana ny Jesosy tompo sy mpamonjy ny fiainanao zay ny tena olona mpanan-karena indrindra eto ambony tany mahavita ny zavatra rehetra satria manana ny Jesosy zany hoe fahagagan'i Jesosy daholo zany zay mahandriamanitra anazy mahery Andriamanitra maninona hoe Andriamanitra farany sisy ery ambantsika tonga dia mandingana eny ambaniny amin'izay hoe fahavalo manao hoe mahatsiaro ny fanekeny mandrakizay izy dia le teny zay voadidy no antaranakarivo mandimby elona nataony tamin'ny Abrahama sy ny fiainanany tamin'ny Isaka izay naorona ho lalàna ho an'i Jakoba sy ho fanekeny mandrakizay amin'ny Israely ka nataony hoe ahoana ozy izy omeko anao ny tany Kanana olovanareo voazara amin'ny famolaina raha nisy teny fikasana nomen'Andriamanitra anao tamin'ity taona 420 ity ho tsarovan'Andriamanitra eo amin'ny 520 anao fanekena aminao izy tena aminao mihitsy zany aminao io zany anao fanekena izy ahoana izy omeko anao ny tany Kanana rahalahy za mino za mbola tsy manana trano sy tany miteny aminao zao mbola tsy mamofona akory ary zany fa mino fa Andriamanitra mitana ny fanekena zay nitahiny Jehovah nitahiny hatramin'ny taranaka faramandimba mbola ilaza aminareo indraindray hanokana tranontsika ny amin'ny Jesosy zany mahery ny Andriamanitra teneny ny tenanao mahery ny Andry maninona hoe ny Andriamanitra mahery mbola tsy nanana fiary zay nefa manofy hoe ramatoa Mercedes ny tiako zavatra tsy takatry ny saina fa mba mitainginy zay dia ozy izy moa paster Amir zay ohatry ny Arnold hony ao anatin'ilay izy zay sotra ny Jesosy zany Andriamanitra mahery no Andriamanitra mahazo matoky ianao fa hanorina ny fanekeny aminao Andriamanitra tsy hanaisitra ny fanekeny ny taona 520 dia ny fahasoavana sy ny fitahin'Andriamanitra irotsaka aminareo mianakavo zany tao an-tsagna antsika rehetra Voravoraka ho an'i Jesosy Andriamanitra mahery Andriamanitra fampotika ny fahotana nanaovany azy azony ny fanasena mandrakizay fahefana atolory azy fanajana homendrika azy Andriamanitra fitiavana izy lohan-tafiarana Andriamanitra fitiavana izy no any fanefa itsorovana ankalazaina ny anarana ho ambony tsara ety orentanamanta Jesosy tompony lanitra ankalazaina ny anarana ho ambony tsara ety orentanamanta Jesosy tompony lanitra Andriamanitra
ny fahasalazazina tazonazy sangana velona mandrakisae faefana atolory azy fakazana nometika Zikaletra mafitra izy lohan tafikarana andriamanitra fitiavana izy lohany faneva izy lohana ankalazaina ny anarana mampony sara ekizy orentana madavitra jesosy tompolanitra ankalazaina ny anarana mampony sara ekizy orentana madavitra jesosy tompolanitra Andriamanitra mahery Andriamanitra famotikany fahotana nanaovany azy nitsangana ho velona mandraky izahay faefana atolory azy fanatsana nomety mafaty Andriamanitra fitiavana izy lohan tafikarana izy rohany faneva izy rohana ankalazaina ny anarana mampony sara orentana mandavitra jesosy tompolanitra ankalazaina ny anarana mampony sara orentana mandavitra jesosy tompolanitra andriamanitra fitiavana izy lohan tafikarana izy rohany faneva izy rohana ankalazaina mampony sara orentana mandavitra jesosy tompolanitra saina ny anarana mampony sara orentana mandavitra jesosy tompolanitra ankalazaina ny anaranao ambony sara orentana mandavitra jesosy tompolanitra ankalazaina ny anaranao orentana mandavitra jesosy tompolanitra andriamanitra fitiavana izy lohan tafikarana andriamanitra fitiavana izy lohan faneva izy rohana ankalazaina ny anarana mampony sara orentana mandavitra jesosy tompolanitra ankalazaina ny anarana mampony sara orentana mandavitra jesosy tompolanitra ona voninahitra izy voninahitra ny eo an'Andriamanitra rery any masina masina mazo mipetraka tsika hitana ery ambony ery misy mivanaka fotsiny nareo rehefa mahita ny pastera joro vavolombelona dia matetika ny akamaroantsika mpanatrika spectacle manina tsara hony atsangany ny tongotro zany olona zany mpanatrika spectacle tonga ny mandiha tonga mijoro vavolombelona wow satria tsy tena andraisinao tsara le zavatra tsy fantatrao tsara hoe iza Andriamanitra ndresantsika tany aloha tany hoe iza Andriamanitra fa rehefa manomboka fantatra hoe iza Andriamanitra tsy mijery spectacle intsony ianao manomboka izao fa ianao mihitsy le mpandray anjara fototra zay nitahina amin'ny paster José Alain hitahina Andriamanitra anao zay nitahina ny hafa hitahina Andriamanitra anao amin'ny herintaontsika raha sitrapon'Andriamanitra amin'ny herintaona ka velonaina soma tsara mifaneny eto amin'ity toerana ity dia manao hira anankiroa zay dia mijoro vavolombelona daholo nareo fa nitahin'Andriamanitra ity ny aoka ho fantatrao
ino tsara ny tena toetra an'Andriamanitra tokony ho raisinao androany dia ilay Andriamanitra ivavahantsika Andriamanitra fitiavana. Andriamanitra maninona? Andriamanitra maninona? Atao fitsapanao anatin'ny fonao ny fitiavan'Andriamanitra. Manasanao mba hikipy ny masonao, miaina tsara amin'ny orona dia avoaka amin'ny vava, dia mba hiaino ny fitiavan'Andriamanitra ilay nanolorany zanany teo ambony hazo fijaliana. Atao eo am-ponao hoe Jesosy Andriamanitra tena tia ahy ianao. Aka ho raisinao androany ny tena fitiavan'Andriamanitra. Aza mieritreritra ianao hoe zaho ohatrany tsy nitahina ara-bola dia tsy tian'Andriamanitra. Tsy izany ry havako, ambarako amin'ny fomba ofisialy androany, tena tian'Andriamanitra ianao. Tsy manisa eloka na mitanisa ireo tsiniko fa mijery ny ao am-po toy izany ianao tsy misy tanisa eloka na mitanisa ireo tsiniko jereny eo am-ponao fa mijery ny ao am-po toy izany ianao anangatanana izay mahatsapa ny fitiavan'i Jesosy. Iaino ny fitiavan'Andriamanitra? Nuni fitiavana Sani nuni fitiavana Ataovy eo amin'ny tratranao amin'izany tananao. Fatinala zawe famatiwa yana Fatinala Salizare chiza Nena fitiavana Azo ao am-pona fatina ao pitsika Jesosy.
tsy zay famindrapo tiavana mandevonaya izano tiavany tiavana mpetra tsy de famindrapo tiavana mandevonaya izano tiavany tiavana mpetra famidampu tiavana mandevunaya zano tiavana dotsika rehetra miaraka amin'izany Doce assim na música, atsara na música de verso que fatina o lotra de Jesus. Nan'Andriamanitra ry havana fatiny ianao dia nanoloran'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana. Dao hibanjony any hazo fijaliana sika. Banjony eny amin'ny hazo fijaliana sika dia dao aversika ny refrain fotsiny. Tena tianao loatra Jesosy any. Tsy asitsika feokira fa tsika rery miteny ao am-potsika hoe. Ny ao amin'ny hazo fijaliana hoe tena tianao a Jesosy. Miantona teo izy. Itsangantsika rehetra anaja an'ilay tompontsika mivoninahitra azy mangataka ny any ambany rehetrarehetra araka ny feo renay a dia mipetraka fotsiny onareo tsy natao an'ny 4e étage fotsiny fiderana fa natao antsika rehetra mihitsy ny ariny FPVM rehetra amin'izao miara-mideran'Andriamanitra ka manasanareo a izay atao any ambany aty ambony dia mba atao any ambany rehetrarehetra any hanome voninahitra ilay tiatsika isika tsaro fa tena tianao izy voninahitra ny eo an'Andriamanitra rery any. Halleluja, masina, masina, masina Jehova tompony maro, enka ny voninahiny tany rehetra. Amen. Elokely ange, dia nieritreritra ny devolo tamin'iny fotoana iny hoe maty le io, tapitra ny aminy, coupe zao. Maninona hony? Fa tsy fantatry ny devolo hoe rehefa maty Jesosy nandasaka ny rano atsika dia nalevina izy. Naninona amin'izay izy? Naninona amin'izay izy? Tsy nisy olombelona ry havana afaka nanangana ny tenany fa no nyherin'Andriamanitra tao aminy dia nitsangana Jesosy dia hoy soratra masina miara-mitsangana amin'ny koa ny fiainantsika manomboka hatreo raha maty ny fiainanao atsangan'Andriamanitra amin'izay. Enoy hoy Jesosy tamin'ny reto mpianatra rehefa maty Lazarosy andao anangana ny Lazarosy sakaizantsika. Lazarosy inona hony? Lazarosy inona hony? Satria tena tian Jesosy Lazarosy. Androany ankoa ianao nanambara hoe tena tiay ianao Jesosy dia miteny hoe za koa tianao ianao le sakaizany. Ny fiainana matimaty rehetrarehetra na ara-pitiavana na ara-bola na ara-panompona amin'ny anaran'i Jesosy mitsangana daholo izany manomboka androany. Satria ny Andriamanitsika Andriamanitra lehibe, Andriamanitra manina tsara. Atao ambony ny tananao anankiroa, ambony ny tananao anankiroa.
dia manao hoe abo mafimafy sara ny any ambany rehetra dia mitolatolaka kely sady mitsikitsiky ao asiana tehaka mafy be aloha zay atao ambony tsara ny tanana 1 2 3 zay Sigaretta! Si alzano la teca! Voninahitra ny eo an'Andriamanitra rery any. Atao ambony any ny tanantsika rehetra. Ambony any olemain. Zao ny teny soratra masina rehefa nisandratra ny tanan'ny Mosesy dia naninona ny zanak'Israely? Naninona hony? Zay mananjanaka rehetra, atsaka ny tanany mananjanaka rehetra, azafady. Zay mananjanaka any amin'ny sisiny. Eny, any trano anie zany.
fa tsy eto anjakany tany zay manatanana roa ka mananjanaka rehetra apony zay manana eritreritra hananjanaka amin'ny fotoana ny tananao mitsangana mideran'Andriamanitra mame voninahitra azy a mandresy ny zanakao mahay any ampianarana tsy resinizaniza metsika voninahitra Andriamanitra satsy zany e asy forakoraka mafy ho an'Andriamanitra miaraka manao zao miaraka hoe misy ny atao hoe entrée miaraka Matane na vidita Aspetta manoari ulla yeti apunta Sanari nae Ulua dinae Atapulua Una zona de matane na vidita Aspetta manoari ulla yeti apunta Sanari nae Ulua dinae Atapulua sady mitsikitsiky e Giorno di mangiare una vigilia anche da noi volenti a butta sarà nae a tapulua una giorno di mangiare una vigilia anche da noi volenti a butta sarà nae a tapulua awalya akala zao zay manana teka rehetra zay manana teka rehetra ankalaza amin'ny alalan'ny teka Akalaza wam te kawane Jesu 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 Akalaza wam dura kura kane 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 Jesu Akalaza wam dia nawane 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 Jesu Yaramanitsaka Yola tunza Itakitawa bane Itakitawa bane Tutui Oh Itakitawa Amai Oh Itamafe
Uoia, uoia, avisaye, avisaye, tudati sase, anasitanulo, anapakulo, anambanamu, anambanamu Jesus tikena, anambanamu, anambanamu Jesus tikena, anambanamu, anambanamu. Itakicha satana, itakichawa. Itsautsare, itsautsare. Itakichawa mane, itakichawa. Kuskusam. Oh, itachao. Oh, oh, oh. Itsau satan. Oh, oh. Aquela satinha de só eu. Oh. Andraisana. Oh. Hafatra kakeny. Teka mafoany Jesosy. Mahazo mipetraka tsika manasa ny ray aman-dreny mba hiakatra etỳ hanao ny fanatitra dia ampidiriko ny fanatitra. Izay koa zany aloha ny mahasaka azo ny raisitsika tamin'ity androany ity samy tratry ny refo daholy samy tratry ny refo e ndao ary ny famondrapon'i Jehova ny tsy nalandritra atsika. Ontonikirany Mosesy manao ny hoe Tompo, efa fonenanay hatramin'ny taranaka rehetra ianao, fony tsy mbola ary ny tendrombohitra, na voaforonao ny tany sy zao rehetra zao, dia Andriamanitra ianao hatramin'ny taloha indrindra ka mandrakizay. Mamerina ny olona ho amin'ny vovoka ianao, ka manao aminy hoe miverena ry zanak'olombelona, fa eo io masonao ny arivo taona dia toy ny fandalony omaly, ary tahaka ny fotoam-piambenana iray amin'ny alina, mandao azy tahaka ny rika ianao, torimaso izy amin'ny maraina tahaka ny ahitra mora miovy izy, amin'ny maraina mamony izy nefa mora miova, amin'ny hariva voatsinja izy ka maina. Amen. Aoka hivavaka isika. Tompo, marina loatra aminay zany tony teto aminay mandrakariva ianao, na inona na inona tranga tamin'ny fiainanay nandritra nyity taona ivalola raha afaka ora vitsivitsy ity. Manana hafatra ho an'ny FPVM rehetra ianao, fa fombanao zany. Aza mangina ry Tompo, fa hatramin'ny fahagola efa niteny tamin'ny alalan'ny mpaminany ianao, ary efa tonga nofo ianao ankehitriny, na dia tsy hitanay mivantanara nofo azy ianao. Ny FPVM rehetra mahalala hoe ho ao mandrakariva ny masoko sy ny foko manatrika anay ianao zao Jesosy, anakolazaina ianao ho amin'ity fiangonana ity. Hanome voninahitra anao aloha zay, miaraka amin'ny ray sy ny fanahy masina, ka na dia tsy mitovy amin'ny fomba nareo any an-danitsany aza re ny fanomeza amboninahitra anao raiso ankasitrao rery Tompo. Vokatry ny fonay rehetra manao ny hoe masina
masina Jehova tompony maro enika ny voninahiny eny tany rehetra. Amen. Mahazo toerana ianareo rehetra tompoko. Ny Deuteronomia ny toko fahatelopolo. Deuteronomia ny toko fahatelopolo. Andraisantsika ny hafatra hamaranana n'izao taona ny sivana izao. Raha isika manomboka amin'ny andeniny 5:10 ka hatramin'ny farany. Rehefa hita dia vakiana ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Indro efa nataoko teo anoloanao androany ny fiainana sy ny soa ary ny fahafatesana sy ny loza. Tamin'ny nandidiko anao androany ho tian'i Jehovah Andriamanitra ao ka andeha amin'ny lalany ary hitandrina ny didiny sy ny lalany ary ny fitsipiny. Mba ho velona ianao ka iamaro ary mba hita iny Jehovah Andriamanitra ao anao any amin'ny tany izay efa hidiranao ho lovana. Fa raha mivily kosa ny fonao ka tsy miaino ianao fa voatoana iankohaka eo anatrehan'izay andriamanika hafa sy hanompo azy, dia lazaiko aminareo anio fa ho ringana tokoa ianareo ary tsy ho maro andro eo amin'ny tany izay efa hidirana ho lovana rehefa tafita ny Jordana ianareo. Miantso ny lanitra sy ny tany ao anio ho vavolombelona aminareo, fa efa nataoko teo anoloanao ny fiainana sy ny fahafatesana ary ny fitahiana sy ny fanozonana, koa amin'ny fidiana ny fiainana mba ho velona ianao sy ny taranakao. Dia ny ho tian'i Jehovah Andriamanitra ao ianao ka iaino ny feony sy fikitra aminy, fa izany no fiainanao sy ny fahamaron'ny andronao, mba honenanao eo amin'ny tany izay ninianan'i Jehovah tamin'ny Abrahama sy Isaka ary Jakoba razanao omena azy. Amen. Ray masonao manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Mialohan'ny tondrana ny hafatra ho antsika androany ry havana dia ny 3:30 ny andeniny voalohany any ataontsika ho mpitsanganana dia ho ambara amintsika ny herin'Andriamanitra. Tsangana avokoa isika rehetra. Jesosy toketsika tompony fiainana, tonga eto amintsika, tonga eto amintsika, oloko vangena izy no hitoloteny soamafy. No men by Sufuna. Jesosy Tompo, mangetaetanao ny olona, te ahita ny fanatrehanao ny vahoakanao, fa mba ho marina aminay ny teninao hoe tsisy mahay manantonara tsy efa nitao amin'ny raiko. Zany Jesosy ny fifalianay, azo ny Taninanandrano izay natsinitsinina aza ary ny aneho ny voninahiny. Zany ny fikasany indrindra araka amin'ny teny teo hoe fiadanana sy fiainana ne. Zany ny fandaharam-potoana ko anao, mingavy anao a Jesosy noho ny amin'ny fiarahantsika miasa re tongavy anao eto anilako eto. Tendreo ny lelan'ny mpanomponao, hanome ny lelan'ny efa mahay anao, mba tongava koa iny anilan'ny olona rehetra eny, na ny aty amin'ny rihana ambony aty, na ny any ambany rehetrarehetra any. Jesosy, ianao mahalala ny banka,
malalany tsy ampy, malalany manery ny olonao hiazakazanao tonga amin'izao toerana izao, asehoan'ny voninahitra ao mba hanana fiainanao aminao zay ny anaranao ry Tompo no hanononanay izany vavaka izany. Misaotra Jesosy. Amen. Mahazo toerana ianareo rehetra Tompoko. Mamerina miarabantsika rehetra ry havana. Natratra ny ty andro farany tia mamarana ny taonany sivana sika. Efa petsaka ny teny afatra nambara eritaona angarangidiny zao. Be dia be ny fanoharana nentina nanokafana ny saitsika hoe inona moa ny hevitra zany hoe taona ny sivana. Anankiray no asehoko anareo hanombohana an'izao hafatra zao. Fantatritsika tsara fa tsy mora no mitady volamena. Misikina mihitsy ny mpanivana volamena, miosipotaka hatrany etapon-doka hatrany am-paladia, fa ny fifaliany raha mbola tsy miposaka ny masoandro nefa namadibadika ny baingatany, efa iledika ny masoandro. Zay vao nahita vovobovoka volamena kely ny mpanivana, ny osona ny vovoka hatrany etapon-doka hatrany am-paladia, ny dinitra ny sy ny atsemboany ny fangaro amin'ny fotaka, tsy nahalala menatr'olona intsony. Mba azonao an-tsaina moa ry havana. Endrika tahaka izany nazahoan'i Jesosy atsika. Ny fifalian'ny mpanivana volamena hoe nahazo tehiriziko ty, harenako ty, tsy nalalany sasatra na nanalany vizaka. Maiza misaotra an'Andriamanitra ry havana. Na dia ataoko hoe tsy zavatra kely tamin'ny alahady teo nirotsaka ny vatra be ny orana teto Taninanandrano. Alahady natokany fiangonana moa ho anay ny alahady teo. Dia namangy anay tany ny koralina ny fiangonana reniny teto ny CFF zany. Dia natao teo atokotany ny fiderana. Napetaka ny chapiteau zany dia misy efa fialofana voatokana ho an'ny mpiantsa ny koralina. Nirotsaka ny vatra ny orana. Fa nisoranay Andriamanitra fa tsara rangany Andriamanitsika tsara. Mba eritrereto ange hoe raha namarana n'izao taona izao tsika, tsisy na dia goty anankiray aza tamin'ny ranonorana, fa hifafankihoan'ny ankamaroan'ny malagasy amin'io taona hitsidika ho avy io. Fa totorebika tao anaty fotaka sy ranonorana, nanomezam-boninahitra an'Andriamanitra tamin'izany satria nangataka tsika dia nahazo. Za mino, za tsy teto tamin'ny asabotsy nisy vavaka fifadikanina teto, azoko antoka fa nisy vavaka nasandratra ho an'ny firenena teto, na dia mba atongavana izany any amin'Andriamanitra ihany aza hoe Tompo, votosy ranonorana ny taninay fa mijaly loatra ny malagasy. Mahafinaritra dia izao ry havana, vao mareny kikika tomanjana le Andriamanitra raitsika dia misokatra ny tanany. Isaorana ny Andriamanitra noho ny amin'izany rehetrarehetra izany. Tenin'ny Josoa ho an'ny zanak'Israely angalantsika ny hafatra androany.
efa nisy fotoana raha tsy diso aho nanambarako an'ity zavatra ity teto aminareo ny azoko antoka ny tany amin'ny fitandremako na tany amin'ny fiangonana hafa ihany koa fa nampitamberen'ny fanahin'Andriamanitra tamiko zany sary zany androany afatra tsy maintsy ambaranao pasteur ho an'ny fiangonana satria tiako ny fiangonako ary ny amolavolako azy tahaka ny tanimangy eo an-taniny manimpanefy mety ho marary zany ano amangiko azy tafavory eto sika zao ny androany samy manana ny sokajiny matazana ankizy ahy eto adolatsento tanora eritrerony olon-dehibe ray aman-dreny mety samy manana ny sokajiny koa ara-toekarena ara-pahalalana fa ao anatin'izany fahasamihafantsika izany naneketsika hoe za androany apetrako amin'Andriamanitra ny famaranako an'ity taona ity ary hotsainaiko ny fanomezam-boninahitra azy zany fa misy zao any amin'ny rehetrarehetra any efa misomebiseby sotomadodika be mihitsy hoe baibay ianao ry 2024 ô andray any 2025 zay mba eritreretange zao zavatra zao fanomanan'ny olona ialako tsino anareo andriambavilanitra fa rehefa fotoana ohatry zao moa manao metimety zany tsika dia tonga amin'le teny razana hoe le teny voalohany tsy ho teneniko dia ny volony aolakolana hainareo le zay za tsy ny teny anareo zao ny teny an'izany fa tsy za dia mba eritrereto zao zavatra zao no mitsanga hoe niditra tany amin'ny trano fanaovana taovolona salon de coiffure le vehivavy nandany vola manaliny hanao volo vita ny etsasaky le volo maty ny jiro loza miantso loza amin'ny farany taona lasa nikoropaka ny tady ny telefônina mba hitsilovana lofa maizina be zany le efa arivariva nampiretina ny jirony telefônina dia le tapany mbola tsy vita no hita io zany ny profil n'le original ozy dia nitodika indray izy ka le tapan'le efa vita ny vita no hitany io zany ozy le photoshop rehefa nijeriny manatrika anay dia hoe way reto zany le kampana samy hafa kibo kanefa izy ihany ny eo dia ozy hoe felo mary telo alina kosi efatralina fa ndrindrindrindra nanomboka ny kotrokotroka ny tao ivelany tao azoko tsara mihitsy ny fahorianareo vehivavy avy nanao voly le ny olakolana tsara iny ny sasany natsotra tamin'le fer lycée sa inona ny filaza azy ny sasany na olakolana curly mo ohatrotry zay misy be dia be zao hoe tsy rehefa mifampizerinareo hoe curly fa nanomboka ny taitaika ny orana tao avelany tao veloma ry efatralina sy 5 alina fa raha tonga eto kosa sika tafavory eto amin'ity toeranyity ny azo antoka efa nitsenantsika taloha teto jesosy ary eto mandrakarivo izy ka iazakazaka ninoneto ary tsika reto any le baraingy no mipetraka ny azo antoka dia samy hafa ny ao anatin'ny foniny tsirairay avy
misy zao voasambany mihitsy hoe dia mba hamonjy an'izany réveillon any am-piangonana ahoana re mba mety ambiance amin'izany fa azoko antoka fa nahita ianao androany ary ho tehirizinao mandramaty zany hoe hafa ihany ho any miaraka amin'ny Jesosy hafa ihany. Fa misy ndray sasany hitady namana ny atongavany eto. Miezanareo nge satria marina zany. Le anankiray efa tonga melo, somary taratara le anankiray. Aiza re olona ny fakahitana amin'izao vahoaka maro be zao fa hita namana anao androany fa le tsara indrindra no hitanao le nanome anao ny zavatra rehetra. Dia zao le fahitana naseho hiakatra hitsidika lapa ondy vahoaka maro be tazany eo amin'ny vavadin'ny lapa eo. Raha hiakatra manginy rova lasa rovan'ny Madagasikara moa izy zao, azo hidirana fotsiny veo re olona sa misy fandraisana anjara. Asa 5,000 nga ny teratany malagasy, mety efa manalinaliny ihany aho ho an'ny vahiny fa tsidika hidirana foana ny lapa tahaka an'ireny. Dia mandalo milahatra mividy le vidim-pidirana eo no manam-pikasana rehetra hiditra. Lesona voalohany, hiazakazaka tsika hiditra ho any amin'ny lapan'Andriamanitra fa tadidio fa tsidika dirana foana tompoko io lapan'Andriamanitra io. Misy tike ary savaina ny tike ao am-bavahady hoe aiza ny tike anao, fa raha tsy nateraka indray ianao tsy ho tonga mpandova ny lapan'Andriamanitra. Zay ny hafatra voalohany rehetra. Engane zao taona diva ifarana hitsenatsika ny taona vaovao zao, raha sitrapon'Andriamanitra anokafan'Andriamanitra hanomezany fanahany ho anao atonga anao ho teraka vaovao indray ho azy. Zay nahazo tika rehetrarehetra dia afaka niditra. Tsy atsara an'izay lapy zany tompoko, tsy atsara an'izay lapy zany. Misy varavarana ngeza be any amin'ny 5 metatra any ny varavarana fidirana n'io lapy io, mamirapiratra beny ao anatiny. Tataka an'izao ny abeny, nefitra voalohany miditra ao amin'ilay lapa. Ery amin'ny farany ery tazana misy ny seza fiandriana ny mpanjaka. Ny lapa ery amin'ny rovana Madagasikara ery moa efa natao tranom-bako ka sisa fa tsisy mpanjaka manjaka tsony eo. Ary ohatran'izay le fahitana naseho hitondrana hafatra ho antsika. Tazako vahoaka be dia be ohatrantsika ohatr'izao tafiditra tao. Fa nagagary olona dia ty ny akamaroan'ilay olona tao fa indrindrina iny ny andaniny anankiroa fitaratra tsara tare. Dia gaga fa mibikabika manoloana ny fitaratra daholy tsy lahy tsy vavy tsy kely tsy lehibe. Zao ny zavatra tokony ho tsaroantsika. Misy fotoana tompoko sy fetra ny ahafahanao mitsidika n'io lapa io. Raha ataoko hoe miditra ny amin'ny 7 tonga ny amin'ny 4 sasany hariva, tokony efa ho vitanao daholo ny fitsidiana ny efitra rehetrarehetra zay nandanianao vola
hiditra ao anatin'ny lapa. Nagaga dia izao ny akamaroan'ny olona tao variana ny jejojejo teo alohan'ilay fitaratra, tsy lahy tsy vavo tsy kely tsy lehibe. Eo manamboamboatra le curli fanamboarana androany hariva natsotra ndray. Navoaka avy any anaty poketra any ny karazana lokomeny sy ny sisa nandrakandramana teo. Ny tovolahy nanomboka naforitra kely eny ny morotongotra pataloha nakakarina dia navoaka ny lobaka dia nanao izay karazana fietsika rehetrarehetra teo, lany andro teo. Kanefa mbola be dia be ny toerana ao anatin'ny lapa tokony ho tsidihana. Sary ny fiainan'ny kristianina izany tompoko fa mila mitandriny. Efa novidina ho mpandova ny fanjakan'ny lanitra ianao, kanefa variana loatra ny amin'ity resaka nofontsika ty. Fa ny fihevitry ny nofo dia fahafatesana, fa ny fihevitry ny fanahy kosa dia fiainana. Fa ny fiheverana ny nofo dia fandrafinan'Andriamanitra tompoko. Engane mba tsy tsika no hitsangana ho rafin'Andriamanitra satria lany fotoana tsy mba neritreritra ny amin'ilay fanahy sy fiainana mandrakizay araka ny nampanantanena teo. Ianareo rehetra ny vavolombelona, fidinareo aneo na ny fiainana na ny fahafatesana, na ny fidy Josoa hoe raha sy aso ny angonako anompo an'i Jehovah izay. Nandroso ihany aho niditra tamina efitra anankiray. Rehefa miakatra ery anaty rova ery isika dia aseho antsika ao andray io ny akanjo-dradama, io ny fitafindra soerina, tia ny satroboninahitry rana valina faharoa, tia ny team-piandrianany petrapetraka ny rehetrarehetra eny. Natao jerena fotsiny io ho fantarin'ny taranaka teo aoriana. Fa gaga ray olona tsy tahotra tsy henatra ao anatina fahitana zany zavatra teneniko anareo zany. Avy le anankiray dia nongotany le akanjon'ny mpanjaka vavy dia najolo ny pôzipôziny teo ry jere zahay raha-mpanjaka, jere zahay raha-mpanjaka. Dia nalaina le satroboninahitra dia napetraka teo amin'ny lohany, dia nalaina le teny dia selfie kely aloha, selfie kely aloha. Ankivareo zany ny atao amin'ny teny frantsay hoe usurpation de fonction, misandoka andraikitra. Fa milaza aminareo tompoko ato anatin'ny fiangonan'Andriamanitra be dia be no misandoka andraikitra. Dia fomba fiteniko mandrakariva no hoe ohatrany be extraterrestre koa ato anatin'ny fiangonana indraindray. Raha vao miditra ery ny extraterrestre dia ny tanany anazy no mandefa ny tongony manao ohatra izao ery ambony ery. Masony anazy eto, fa ny sofiny eto. Inona ny tiana ambara amin'izany? Ny asan'ny tanana tompoko dia mandray, ny asan'ny tongotra mamindra. Fa be dia be no misalotra anarana fotsiny ato anatin'ny fiangonan'Andriamanitra, fa ny asa izay takiana araka ny anarana nomena azy mahatompona andraikitra hanadinan'Andriamanitra tsisy vitana ny kely azy. Tadidio ny tononkira teo, betsaka ny andro lano izy nanarana-po izao, misy feo manontany, vita ve ny asanao? Miezaha dia mbola tsy tonga ny alina. Nomena andraikitra ianao
aza miady ny andraikitry ny hafa volo voantso ndray mikaretsaka ozy ny oabolan-drazana izay a neny tena tsy vita dia neny hafa ny karatsahana fa samy ho tsaraina araka ny asantsika avy sika rehetrarehetra ivalona ny pejin'ny 422 fa voasoratra ao daholo ny vitantsika hoe tiany tsara tiany ratsy. Mahaiza manantsa tompoko ny andraikitra napetraka tamintsika tsirairay avy dia le fitafiana dia le fanahan'Andriamanitra fitafiana tsara indrindra no aoka hitafitsika ka ho tazan'ny olona eny amintsika. Arakaraka ny nandrosoana tany amin'ilay hevitra lelapa ny avitsy le olona tonga tany fa lany andro le mibikabika tany amin'ilay fitaratra tany amin'ilay hevitra voalohany. Ao amin'io hevitra io indray ahitana ny fitaovana rehetrarehetra fampiasan'ny mpanjaka. Misy latabatra mivelatra dia andray zany tsara ny vilia matsotro ny mpanjaka tena volamena na ny kaopy fisotrony na ny sotro na ny sotro rovitra tena volamena. Gaga re olona tsy tahotra tsy enatra ho an'ny mpitsidika ny lapa sokafana ny poketra dia nalaina ilay zavatra teo dia nampidirina tany anaty poketra. Ho an'izay nanana paosy lalindalina tsy tahotra tsy enatra nongotana ny fananam-panjakana nampidirina tany anaty poketra. Ry kristianina havano tandrembo ny mangalatra ny an'Andriamanitra tandrembo tafiditra aty anatin'ny fiangonan'Andriamanitra ny mpangalatra amin'ny lafiny rehetrarehetra tsy voatery ara-materialy ihany fa ny zavatra fantatry le olona tao ao anatin'io efitrano io misy fakatsary miafina na kamera caché dia mieritreritra ny mpangalatra hoe tsisy mahita fa no mason'Andriamanitra tompoko mihiratra amin'izao rehetra izao na andro na alina. Mingavy ianao amin'ny lelaka ny faladianao avereno ny an'Andriamanitra mba tsy ho tratra ny tanan'Andriamanitra ianao na hatramin'ny taranaka ho aza. Naneno ny kiroriko atao anatin'io hevitra io taza ny sécurité tany ambadika tany any ambadika anga efa misy hevitra anankiray fanaovana ny fanaraha-maso rehetrarehetra tsatra teo daholo ny mpangalatra rehetrarehetra tsy maintsy nandray mpanapa-kevitra ny tompony andraikitra ny lapa mivoaka. Maninona ianao nefa tafiditra ao anatin'izao lapa ny fanjakan'Andriamanitra izao no manary teny samy mieritreritra fa mety ho tratran'izany daholo isika rehetrarehetra. Hoy ny tenin'ny apôstôly Paoly hoe ho an'izay mangalatra aoka tsy hangalatra intsony. Ho an'izay nanevateva aoka mba mamsira ny teny aloky ny vavany. Iseho manoloana ny fitsaran'Andriamanitra avokoa sika rehetra tompoko. Ny olombelona ny tsy mahita anao fa no mason'Andriamanitra mitazana anao andro aman'alina. Mibeba manaova ny asa tsara mba ho ankasitrahana ianao raha ho avy ny taona vaovao. Niala teo amin'io hevitra io natazana hevitra kelikely anankiray karazana sary hosodoko na tableau
tazaka mandravaka ny rindriny io efitra ny io lapa io efa olona vitsikely sisa hitako tao dia inona ny zavatra hita eny amin'ilay sary hosodoko aseho eo a ny fiainan'ny mpanjaka ny fandimby nanjaka teo amin'io lapa io ohatra izao ny fomba ny mpanjaka rehefa misakafo ambony latabatra izao ny fitafin'ny mpanjaka rehefa andray vahiny manakanja ilay fombafomba ny mpanjaka rehetra lazay ny sary teo dia nanomboka ny latsa-dranomaso ny fitazanako ilay vitsivitsy tao anatin'ilay efitra mahafinaritra azy ny fomba ny mpanjaka izany ndia hianatra izay no nampilatsaka ny ranomaso hoy ny tenin'ny apôstôly hoe aoka anahakay ianareo tahaka ny anahavako any Kristy ry kristianina havako fitaratra manjavona foana izany no mijoro manoloana antsika isanandro isanandro rakoto sy rasony tsy ritina hoe raha mba ohatran'ireny azy ao fa raha vao natazana ny fahalementsika dia tafotoana raha mba Jesosy mantsy nitazanao androany dia teny ianao hoe mba hanahaka ny fomba anao a Jesosy mba hiaina ny fiainana ny ainanao a resy lahatra ny fitiavanao a ny atsara-pananao ny fanetretenana nananao nanana ny zavatra rehetra anao nefa nidina mitsipona nijery ana tahaka n'ilay volamena na piosombovoka ny mpanivana azy tonga amin'ny hevitra farany aho mbola matazana karazana tableau amin'ny rindrina eny dia misy numéro moa ilay tableau asesy avy aty ankavanana aty zany dia ohatra izao dia eto ny farany mahay ilay mpanao sary hosodoko sarina tovolahy anankiray ny tazako eo tovolahy tsotsotra fitafy hita amin'ny endriny tsotsotra fiaina iza roa ty tovolahy ty dia mba nandinika azy teo daholo ilay vitsivitsy tonga tao dia mifindra amin'ilay tableau anankiray indray a dia gaga izay io ilay tovolahy fa miondrika misy sakafo eny an-tanany dia mizara izy a ho any mantra rehetrarehetra hita ny teny an-dalana teny tsara fanaka ilay tovolahy tsara fanahy maty eo ty ny mijery ny endriny na tsotsotrara ary hitanao amin'ilay fahaizany mpakasary a ny fihetsepon'ireo ilay mantra sy fadiranovana rehefa namangy an'ilay namangy azy ireo ilay tovolahy tsotsotra findra amina tableau anankiray indray izay indray zany fitiavany tirangaty rososona ny akanjony dia nongotan'ilay akanjo ivelany dia nampitafiny an'ilay anankiray tsy nitafinangovitry ny atsika zany hafanlenileny fadirannovana hoe nahazo akanjo a na tsy akanjo vaovao azy nahazo hafanana noho ny amin'ity tovolahy ty iza loatra ary ty tovolahy ty fanontaniana napetraka n'ilay vitsivitsy sisa nitsidika tao anatin'ny lapa gaga izay ndray zany bogosité an'ilay tovolahy petraka makasary eo ambony sovaly
marady tsara tare feno maro boninahitra misy samboady volamena mitana sabatra volamena ary manana diadema feno kitana maro be dia misy soratra eo ambany hoe le prince izy kay ny zanak'Andriana nanjaka tamin'io lampy io. Tomany daholo le vitsivitsy tonga tao tomany mba te hitovy aminao zay, mba te hianatra anao zay. Fa nahavariana vitsikely angere olona ny tonga tao e, vitsikely. Asa la firy amintsika tonga eto e, mba tena anana etaeta hoe iona amin'ny Jesosy andray azy tsy avelako mihitsy izy raha tsy mandray fantatro fa tsy mendrika, fantatro fa maloto fantatro fa tsy hilana, fa marina ny teniny hoe zahavy mba hanana ny fiainana dia hanana ny be dia be. Zavatra voanitranga tamiko voaingana izy ity dia lazaiko aminareo amaranako azy dia fitiantsika ny soratra masina ny vakiana teo. Ny maraina ny fanokanana ny pasteur dia napahitana n'izao fahitana izao tazako ny tovolahy anankiray tambany vohatra, tsotra fitafy, tsotra fiaina, tsy mikiraro akory, tsy manao kapa akory ary, tsy fantatro hoe avy aiza, handeha ho aiza, tsy fantatro koa hoe iza. Zay moa eny amin'ny tanàna ambany eny efa zatra mahita olona tsy mikiraroko, olona andeha amin'ny rano be koa ve ianao dia andeha hanao boty na andeha hanao inona fa dia tsy maintsy asorina ny kiraro e. Ohatrohatr'izany le olona tazako, ohatra ny lasalasa mboroa zany tsy fantatro, manana problème ary ve ty olona ty, any alohan'ny ny fijeriny. Rehefa nandeha kelikely izy tafotohana, niondrika izy zany mazava ho azy nijery le vatona nafotohana azy naratra ny tongony, dia nalainy le vato hoe ty le nanafotohana, dia ndeha ho atsipiny vatona nafotohana kosa ve moa ndeha ho atao aposina, ndeha ho atao anaty poketra hoe ty le fahatsiarovana le nanafotohana tsisy anao an'izany. Fa rehefa ndeha ho atorany le vato taratry ny masoandro dia namirapiratra, ay le vato vatosoa, vatosoa. Vitsy zay taitra lasa nieritreritra zany hoe Jesosy oviana moa tsy nanafotohana anao, zay rehetrarehetra ataoko nanafotohana anao daholo, raha ny antso ahy ianao oviana ny mba tonga dia nanao hoe andeha Jesosy manan-karena amin'izany mihitsy tompoko ny mpanompon'Andriamanitra, manan-karena excuse, manan-karena fialan-tsiny raha mba nilain'Andriamanitra ianao dia nanda foana. Nefa nge izy te hiara-iasa aminao nefa nge izy manantena vokatra aminao ary raha mitodika taminao izy, mahatoky anao izy, matoa ny fidy anao. Rehefa nanao an'izany fijoroana vavolombelona izany moa tsy maintsy nitapahana fa feno loatra ny foko, dia zao no nataoko hoe misaotra Jesosy. Raha narinao moa azonao atao mihitsy zany, tena zoanao zany hoe nanafotoana ty tsisy ilako an'ity intsony, ariko ty, zay no izy ny amiko,
zay no iziny amintsika rehetra raha nariny Jesosy sika. Fa zao no nataon'ilay tovolahy hoe amboariko ty, ho volafolaiko ty, avoaka koa mamirapiratra be ty satria arenako ty. Ry fiangonanao, ianao mipetraka io nge aren'Andriamanitra e. Misy zavatra be dia be mbola ilan'Andriamanitra anao. Fa aza manaro toko hoe tsisy ilan'i Jesosy anantsony farany sisa androany. Mba andeha mba ambonjy an'izany Réveillon amin'ny Taninanandrano zany. Za fa tsy manana fanantenana antsony. Fa taka an'ilay vato kely teo. Nampitomany aho dia zao hoe Jesosy aho. Raha vato be aho mety nanahirana anao, mety tsy zakanao. Fa ny kely ihany no atoraka tompoko ny malasa lavitra. Ozy ianao hoe kely aho. Kely ny andohanao tompoko, fa ho lehibe indrindra no hiafaranao. Zany ny ametrahana ny safidy amintsika androany. Fidinao, fa aseho anao androany ny fiainana sy ny fahafatesana. Ry kristianina havako, mifidiana ny fiainana mba ho velona ianao. Tsy tian'Andriamanitra ny hahavery ianao. Mbola andro azo amitrana-pihavanana amin'izao. Efa miandry antsika nge ny lampatsara tarehany re olona. Ka inona no mampiravoravo tanana anao hoe za tsy hivavaka ntsony, za tsy hanompany zany Jesosy zany ntsony. Nefa efa miandry antsika ny tsara indrindrany. Fa angamo tsy marina amintsika ny teniny raha ozy ianao hoe za nge Jesosy efa nafoy vandy, efa nafoy zanaka, efa nafoy arena, efa nafoky daholo ny zavatra rehetrarehetra, fa andray zato aina ianao amin'izao fiainana izao tompoko, ary fiainana mandrakizay aminao avy fa mananany zany fanantenany zany. Fa tsy maty atoko sika manompo ny tompo. Fa raha miara-miaritra aminy sika ho ny apôstôly, dia miara manamboninahitra aminy koa. Mifidiana ny fiainana ary fiangonana mba ho velona ianao. Mba hisy fanahy dehibe androany ho anaiko hoe anao a Jesosy ary amitra-pihavanana aminao aho. Ho azy ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra amin'ny mandrakizay. Amen. Mankataka ny mpitendry ary mba afaka mitendry ny tihiry ty nareo ianareo tihiry ty a. Ho anao zay tonga eto miantso anao Jesosy, tsy manery anao izy, mba ino re olona ny feony a manamby tamby anao. Zao ny teniny, ataovatra ny hoe mahita ny anjely ianao miteny aminao hoe move vita fihavanana amin'Andriamanitra ianao, move efa nibebahanao tamin'ny fonao rehotanao, manatona ho an'Andriamanitra dia anantona anao izy. Aza misalasala itsony satria tianao Jesosy, fa elan'ny andrasan'i Jesosy teo ambaravarany fonao. Sao tiany ho antsy farany, fa alio izy mba ho vonjaina ianao. Tsangany sika rehetra, ainao zany tononkely zany aondreo ny lohanao, atao vavaka zany teniny anjely ho anao. Move efa nibebahanao tamin'ny fonao rehotanao, manatona an'Andriamanitra dia anatona anao izy. Aoka
ka tsy salasala intsony satria tianao Jesosy. Elan'ny andrasan'i Jesosy tao ambaravarany fonao. Miusa sy ny tsy mino ane manana ny anjara ratsiny. Raha manaiky an'i Jesosy amin'ny vavanao ianao ary mino amin'ny fonao, Andriamanitra efa nanangana azy mba ho anao dia ho vonjaina ianao. Mivava mba ho azonao ny famonjena ary ho anao izay efa nahazo famonjena, mivava mba tsy ho ritra ny solika fitaiza telefononao fa zay no antoka andraisan'i Jesosy ianao raha hatrizay rehefa vita ny asanao ety. Hivavaka isika. Ndreto zay Jesosy Tompo miseho eto anatrehanao. Ianao lehibe fitiavana indrindra tonga nidina tety hiara iosina aminay mpanota. Tsisy ilana azy zay na ny tena marina. Fako faniry eny rehetrarehetra eny. Tadidinay Jesosy ny hafatrao, fotoana vitsivitsy lasa zay, fotoana tahaka an'izao. Sary nasehonao ny ray aman-dreny lehibe, ny ainga ny mpiasa ny voary anadio lalana, feno fako ny lalana, feno ny dabapako. Leo ny mpiasa ny voary manadio ny tanàna fa tsy mety madio ny tanàna. Fa rehefa nandalo le anankiray, ny tsy vitanareo, zaho no hamita azy. Telo loharanao Tompo, le dabapako efa feno voankazo loso ny voaka biby, tsy nandrorana nanampinorona ianao fa niaritra tamin'izany fahalotony zany.
niaritra ianao Jesosy tamin'ny fahalotorana rehetrarehetra ary na zavatra fantatra azagefa tsy tokony nataonao izany ary zay kristianina mahalala mihitsy ny tsy tokony atao ny tena nanao ny tsy fanao nanala barakanao sy nandoto anao zay Jesosy tena nandoto anao zay kanefa hidina ho an'ny maloto mihitsy mba hanasa azy zany ny nahatongavanao Jesosy mamangy an'izao fiangonana izao ianao ny mpahalalana anay amin'Andriamanitra zay efa nirafesinay tamin'ny fomba n'izao tontolo izao mino zay fa mbola mivavaka ho anay ianao hoe raha eo mamelary ny elony fa tsy fatan'izay ataony mba hisy fanolora-tena androany Jesosy mba marika fananivana ianao tamin'ity taona ity fa nahazo volamena be dia be ianao tamin'ny alalan'ny FPVM na ny tonga eto na nane tokantrano rehetrarehetra ny manaraka ny onjam-peo hatrany amin'ny tambatsotra tseratsera hatrany ampitin-dranomasina any mba hanaiky fa ianao no tompo sy mpamonjy ny manokana vonjeo ny firenenay Jesosy vonjeo ny olonao amin'ny anaranao ry tompo amboniny anarana rehetra no angatahana izany misaotra Jesosy amen mahazo toerana isika rehetra tompoko dia izay no hafatra zay napetraka tamintsika androany trafikenao me mahery re tompoko ambava hono homana dia samy misaitsaina sy mieritreritra any am-pony any averintsika amin'reto mpiantsa fiderany reto nitoy amin'ny fandaharam-potoanantsika zao alina izao makasitraka ny iray aman-dreny mpitandrintsika tao anatin'izay toroteny izay metsika tiaka mafy be izy hoentitsika manolotra ny tenantsika ao anatrehan'i Jesosy ry havana hoentitsika mitondra ny tenantsika andaontsika neriteny ao anatrehan'Andriamanitra amin'ilay hira hoe fantatrao ny amiko tsisy miafina aminao ny fiainako efa impiry mohan'ny voady taminao ny fa sasany andro foana ianao raha mba hainao zany hiry zany dia mba hiaraka hiritsika ndao ary Fantatrao ny amiko tsisy miafina aminao ny fiainako ifampiranao ny voady hatramizao nefa sasany andro fonanao Mitura Jesosy zay tsy azo lansana ifaelanona miriaraka lanamina tany ratsy fonano no misusukeano fananena mora kuramisa nakamina Manzaka Jesosy natopukiana Tupumira nami fianaku Pero gracia zunda mikanaku Fama jevani ifutaka eti Bilang nawita tananidi
Misotra Jesosy, misotra betsaka Jesosy. Zany tokoa ny iranay Jesosy. Efa impiry moa zay no nivoady teo anatrehanao. Efa impiry. Fa mbola tsy tamin'iny taona 2024 iny ihany ane Jesosy. Fanirinay Jesosy. Mba ataovy amin'ity taona 2025 ty mba tena ho tafaray aminao tokoa zahay Jesosy. Efa impiry moa zay no nivoady teo anatrehanao Jesosy fa sasany andro mipitrapitra nampalahelo foana ianao. Menatra zay Jesosy. Efa ela no naliry ara-dalana aminao ka ny tazonao ratsy foana no misosoka teo aloha e. To misosoka tsy mahay fanindiny zara misaraka aminao Jesosy. Matsaka Jesosy o atompokana. Manantena kosa nefa zay Jesosy fa mbola andray anao amin'izay zay amin'ity taona 2025 ty. Mba tena olom-baovao zahay Jesosy. Arasanatrika raha tongina amin'ny lanitra ianao Jesosy andray anay dia tsy ho sanatria ao anatin'ny fahotanay, tsy ao anatin'ny fahalemenay Jesosy fa tena andray anay tokoa ianao ka ahitanao zahay Jesosy ka dia manantenanao zahay Jesosy. Manantena mbola iana mina tandanitra ny tanana roa mihitsy nay Jesosy. Andray ny tanako andray ny tanako reto zanakao reto oreseko hatrany hatrany ianao rery Jesosy. Fantatrao ny amiko. Raha n'olo tena ho an'i Jesosy ianao dia ataovy mafy be ny tiaka ho an'i Jesosy. Makasitraka tompoko. Misy ihany voady izay mbola tsy voavaky teo dia vakina ihany ho voninahitr'Andriamanitra. Misaotra Jesosy fa nahatratra izao faran'ny taona 2024 izao
ity misy vola ray alina ariary ho an'ny dada RCC fa ato anatin'reto manaraka reto ry havana malala ho amin'ny tompo ny olona zao any amin'izao tontolo zao any mitoty rebika miderany Andriamanitra tsirairay avy fa itsika kosa eto manana zara manokana afaka miderany Jesosy izay vonona hiderany Jesosy ndao hitsangana fa hitsangantsika izay vonona hiderany Jesosy fa le Jesosy io no namatsy atsika hatramin'izay namatsy atsika nandritra n'iny taona 2024 iny izy dia mamatsy azy anao isan'andro aizana tia Manasitrana já seja marari Jeová Rafa Existe mandar o mito Yara kami kufona Jeová chamar Já matou o chade manume Fiedade no wae Jeová Shalom Dize mama tia sanado Mama tia sanado Jeová Chile Apitik kuse Mama si chanara marari Já seja marari Jeová Rafa Existe mandar anis Mera kami kufon Jeová chamar Já matou o chade manume Fiadana na wae Jeová Shalom Serecha ilate awamna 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 Serecha ilate awamna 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 Serecha ilate awamna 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 Serecha ilate awamna Awamna Mama tia sanado Jeová Chile Mana si chanara marari Já seja marari Jeová Rafa Existe mandar o amis Mera kami kufon Jeová chamar Rama tau chade manume Fiadana na wae Jeová Shalom Zerecha ilate awamna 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 Zerecha ilate awamna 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 Zerecha ilate awamna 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 Zerecha ilate awamna Awamna Awamna
Janao de ampiwai, janao de ampiwai, janao de ampiwai, janao. Janao de ampiwai, janao de ampiwai. Oh no. Pura kawan JESOSY. Yo ihany a, mbola tsisy miala eo aloha, mbola tsisy miala eo aloha. Dia zao, le tena tian'i JESOSY a, anamboatra cœur amin'ny tany aloha ohatran'izao. Zao a, dia manaraka rythme, zay mihitsy. Dola tsara, zay mihitsy. Ampiana tsikitsiky kosa e. Ravoravo, sanahita JESOSY, ijoroako favolombelonao, efa very fa mbola hitarô efa maty. Allô, veritsika kely zay dia nareo manao anazy. 1, 2, 3, bravo. Mafy! Squazzatalo, farana nirentrany somaro, tsy mody an-trano, volan'olo fa barbo, zao fatsiany, azafanahitatiako, fa JESOSY. Anareo! Ozafanove, Luminosa, luminosa JESOSY. Luminosa, sacanana antiga balo. Ozafanove, Ozafanove, luminosa JESOSY. Ozafanove, Luminosa, sacanana antiga balo. Zofaniov, efa vitany taloha, efa mpandoko, ilay fiainana vaovao. Zofaniov, niovany foko fa efa lafo, fa mpandove, hery ny fiainana ho avy. Fa zao fiera, ianao koa fiera, manana zao manananao, matoko valeur, revelazioni desinao, za tsy mipoerapoera, raha marino tantarek, fa JESOSY, anao roa ndraindraiky. Lovy aminao zaho, aminao za JESOSY. Tsisy sakanana fikambanao. Ozafanove, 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 lovy aminao zaho, tsisy sakanana fikambanao. Zona tompoko. Cara malo fady amin'ny JESOSY a. Na ompolona nariavaly, na fanetsena tompon'ny tany, na fahafatesana la faoriany, tsisy sarika lampanao, na mianao ositra le fifalana, koko na mianako ny fitayany, na mehery ny fialana ho avy, hompatovana. Ozafanove, lovy aminao zaho, aminao za JESOSY. Tsisy sakanana ampidiavanao. Ozafanove, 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 lovy aminao zaho, tsisy sakanana ampidiavanao. Sona tompoko! Eo ihany tsika rehetrarehetra, mbola hitoro fitiavana amin'ny JESOSY ihany tsika atao anatin'ny tiry ity a. Ao fa aorina tiry ity dia makaina kely, ray nareo mipetraka. Ao a.
dia ohatran'izao dia ohatran'izao a amin'ny alalan'ny tehaka no andresentsika ny devoly maninona tsara dia zao ary tifiritsika mibasy ny devoly a dia zao isaka eo amin'ny tena hoe feu a Avana Sona tuko Vivalie Viradue Pagati Vivalia nawe, pavuvunja nawe, asam salasare, abaina pugala que so mandese, mandese, papate sano. Sona tuko Atov mafbe Tadiory avana malala ho amin'ny tompo a fa zava-pona ny fiderana sy ny fiankofana rehetrarehetra raha ohatra ka tsy miova ianao raha ohatra ka tsy maninona ka io na iova injato amperivo raha ny taona ka ianao mihitsy ny tsy manapa-kevitra ny iova dia mety sa tsy mety atsangano tanana izay vonona iova ary ato anatin'ny tirana anankiray ty hoe ampafantaro azy mba mety hafarako a aoko ho fantatro fa olo-kandalo aho izy a andehanako mahitsy eo aminao dia raha antsika manao zaniry zany a mba hangatantsika amin'i Jesosy mihitsy hoe mba omeo fahendrena Jesosy a mba hafantaro anao fa mandalo ane zaho eto amin'ity fiainana mandalo ty eto amin'ity tany ty ane zaho ka olo-kandalo dia mba omeo fahendrena Jesosy a iary tentsika hoe mba omeo fahendrena Jesosy a isa roa telo ndao ary Mbola matanjaka mirijarijà loatra tsy miararena maro tsy mba mety ho afa-po dia Mikely aina fatratra ny atsika do Mikely aina fatratra amizay moralo ka ny vola sy ny arena no mibaiko ny fo izay kasainao do lavoraravokoa do toteny loatra raha tsy zany misendotra ary miezaka hatrany makamamy ny fiainana an-tany nefa tsy fantany hoe ho an'izany ariny zany ampafantaro ahy iza mety afarako sy izay rehetra ohatry ny androko aoko fantatro fa olo-kandalo aho maintsy eo aminao mampianaronay anisany andronay Jesosy azahoanay fohendra avany aminao ny fiainanao dia mihinana sy matory fa ny fanahinao dia nona sady ory tsy
mieritreritra sy misaina hoe ny fanaiko mitaraina fa ny nofo mety maty no karakaraina de mihevitra mampiseho tena ho ambony izany fantrany izany de tsy tsarony intsony ny fiainan'eto an-tany de misy farany sy manampetra ny fahafatesana mitovina minono rehetra ka hoia hoe ampafataro ahy izamety afarako si zaretra oatsiny androko haoko fantatro fa olokandalo handehanako maitseo amina ka hoia hoe ampafataro ahy izamety afarako si zaretra oatsiny androko haoko fantatro fa olokandalo handehanako maitseo amina haoko fantatro fa olokandalo handehanako maitseo amina Zany tokoa ry havana malala ho amin'ny tompo a aoka mba tsy ho variana ianao a fa olokandahitsika eto amin'ity fiainana ity fa misy ampinga anankiray ry havana malala ho amin'ny tompo entina miady a andresena ny fahavalo dia ny finoana zany ninona tsara ohatrany efa te atoritsika zany ny finoana ay ndao mbola hiaraka hiritsika eto anatin'ity hoe ny mino an'i Jesosy Kristy a ho matoky ndao ary Makluwa sama jenazah Bimbingan Jesosy bamana Madusu Bimbingan Jesosy bamana Karena Yesus ni pamijanasti Ni fena kubilang na eri Madesia Ni fena kubilang na eri anarerero e averitsika Makluwa sama jenazah Bimbingan Jesosy bamana Madusu Bimbingan Jesosy bamana Karena Yesus ni pamijanasti Ni fena kubilang na eri Andres fora Madesia Ni fena kubilang na eri Bimbingan Jesosy Kristi oh matuti Sesolo adirao na tuaru Ajafulare famati masos Yatukamu zamam sagamuru Parijani alam bidau Azali Sesolo adirao na tuaru Ajafulare famati masos Yatukamu zamam
aza miala amin'ny jesosy jesosy amin'ny fiainatsika sambatsika fa manana ny jesosy ry havana malala ho amin'ny tompo betsaka ny ely loza manizana atsika tsy atiano ny fiainana ry havana malala ho amin'ny tompo teny any keliny ao akaikinao hoe arabainana tratra amin'ny farany hoe satria mantsy a zay maharitra hatramin'ny farany a zay mihitsy dia iaraka satria tsika natratran'izao farany izao a dia iaraka anao vao any voaditsika eo anatrehan'i jesosy tsika amin'le hoe tiako ianao hoe ao Patrice dia ataovy eo amin'ny fonao mihitsy ny tananao e iana toradola kely ohatr'izao ianao mahafinaritra ny tompo mihitsy ane zany tsy atakaliko anisan'izy tsika sanao hatramin'ny farany arabainana hatramin'ny farany nakatekomenina ianao a na mpiandro ianao a na mbola mpiomana ianao a na hiraka ianao na pasteur ianao a dia avaozo ny fanolorantenanao an'i Jesosy tena tiako indrindra malala ny foko ianao Jesosy sy atakaloko anisanisa sy hosoloko lilolile hatramin'ny farany mitsika sy anao hatramin'ny farany Hatiko izay amin'i foko ety
Atao blues mihitsy Jesosy. Dawai azy zao tontolo izao satraminao navaliao nalaino ao tofoninao narariao naniao tsy lazanao itiao mivoaty fanao minao atramparany Atao farany Jesosy. Tina ianao. Tikanao tena mamite. Tena tiako anao Jesosy. Tena tiako sisa madala ny foko tianao Jesosy. Satakariko anisan'iza. Satakariko anisan'iza silosiloko minime Asami farane. Sikasya Asami farane. Aisa le tanatika wa Jesosy. Kusema milifu kweti Neumegwana Nangawa ya zizotu kumiza Sasa ya minau Sisumala we Nangari yao nala yenu wao Tefone na Nangari yao nari yao silazanao Farani, asami farani, Seek
hatrany farany. Vavaka atsika fotoana sarobidy aminay Andriamanitra mampitaintainanay zanak'olombelona asany tananao ny miandry ny tsiambaratelon'ny lanitra tsy mahafaly any Satana fahavalo zany. Ianao ny teny hoe manatona an'Andriamanitra dia anatona anareo izy, manoherany devoly dia andositra anareo izy. Koa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy vela sy manan-kera avy any Nazareta alohan'ny mpiandry no andidina sy androana ny asa matin'ny Satana, tsy hanan-kery tsy hanam-pahefana. Fa any amin'ny elo mirehatra afo mandrakizay ny anjara toerana sahazoan'ny Satana mba haforoho sy miaramila ny rehetra, dorana amin'ny afon'i Jehova, may tsy manan-kery tsy manam-pahefana. Fa any amin'ny elo mirehatra afo mandrakizay ny anjara toerana sahazoan'ny Satana mba haforoho sy sotra tena ianao no ampitony zavatra rehetra, ianao mandamina ny zavatra rehetra. Sotra Jesosy midira milaza ny voninahitra ho anao mpanjaka lehibe miarana maventy Jesosy mangatafy ny voninahitra. Sotra Jesosy mankasitraka indrindra Jesosy dera laza voninahitra ho anao mpanjaka lehibe. Ry mpianakavin'ny finoana adany ray sisa dia vitany amin'ny taona ny sivana. Ataovy zava-dehibe aminao ny famindrampon'Andriamanitra sy ny fanatrehan'ny fiainantsika hatramin'izay ka hatramin'izao. Andeha nome voninahitra azy tsika fa tsara sady manao ny tsara izy. Voninahitra ny eo an'Andriamanitra ny amin'ny avo indrindra. Halleluja. Masina, masina, masina Jehova tompony maro, endriky ny voninahiny tany rehetra. Ho aminareo rehetra ny fahasoavanao mba hampiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompo. Ny salamo fahatelo amby zato no iombonantsika feo ankamamitsika ny famonjena zay natolotr'Andriamanitra. Salamo fahatelo amby zato ny andininy voalohany nitsahatra amin'ny andininy fahavalo no anandratatsika feo ho an'i Jesosy Kristy tompontsika. Ny laran-kira fahaenina ambin'ny folo amin'ny firana protestanta ny andininy voalohany sy ny fahatelo dia hivavaka isika orinan'izay. Rehefa hitatsika ny salamo fahatelo amby zato hanandra-peotsika manao hoe: misaoran'i Jehova ary fanahiko, ary zay rehetra atao anatiko misaora ny anarany masina. Misaoran'i Jehova ary fanahiko, ary aza misy adononao ny fitahiany rehetra. Zay mamela ny helokao rehetra, zay manasitra ny anaretinao rehetra, zay manavitra ny ainao tsidina ny andava, zay manarona ny famindram-pony sy fiantrananao, zay mahavokisoa ny vavanao, ny fahatandroanao modindray tony any voro mahery. Jehova ny manofana sy fitsarany ny rehetra mpaoriana. Efa nampafantatra ny Mose sy ny lalaka liany izy, zanak'Israely nampafantariny ny asany, mandrafo sy miantra Jehova, maro-po sady be famindrampo. Sataniyo,
virifuafunzio kamifalia fafatuzai yanareu kamira radera famenika iondrika ivavaka isika voninahitra aneo anao Andriamanitra ray zanaka fanay masina lay mpanjaka ny voninahitra mendrika hoderaina mendrika ankalazaina mendrika omem-boninahitra trapamonjena velonaina izay noho ny fitiavanao namonjy anay tamin'ny fiainanay ianao namonjy anay tamin'ny sarotra ianao tsy natafandrimandry anay tany tokantrano any tonga eto amin'izao alina izao itsena ny hafatra ao ho fanomezam-boninahitra anao manondrika ny lohanay izahay tsy mba mahay midera tahaka ireo anjely sy ny olo-masina ny an-danitrany fa tsotsotra ihany ny fiderana izay asandratray raisy ny aja tolotray fa vokatra ny fonay manao hoe masina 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 Jehova tompony eniky ny voninahiny tany rehetra maza ho toerana tompoko ny laran-kira faharaiky amby zato amin'ny firana fifoazana afatra nomeny tompo anao ny namanao ilazao andininy voalohany dia andre ny tenin'Andriamanitra isika afatra nomeny tompo namana wilaza arikiureu abatan mentu ninamana wilaza arikiureu Minisha mienga atamisha ayurafa Malakia toko fahatelo kanina ozy izy amantsy an-dada tany digo hoe tsy vita ho aty raha zao no mitoy avianao aty ianao momba mijery baolina eno aho rehefa mandeha ny baolina ozy iza ny enjehany tsy zay misy baolina matoa ianao enjehana any aminao ny baolina tovy ny asa enao enjehana io koa any aminao ny baolina tovy ny asa tsy maintsy samy tsaraina na zana anao fa inona mahatonga atsika resy anady inona nahatonga olana atsika zao fa mitaintana inona zao hafatra ny Jesosy androany inona ny nahafaly azy inona ny nampalahelo azy firy-taona nanompoako an'Andriamanitra za tsy mety amela heloko anao za isaka ny mahita anao sorena za isaka ny mahita anao tezitra za isaka ny mahita anao mankahala tondro molotra zany moa ko efa tsy tenenina tsony zany vo miditra fotsiny ianao dia efa tondro molotra indray ny malaza satria iny silencio efa tsy mavibra
tazany jesosy eny atsika manao an'io e fotsika ty mihitsy aloha mila amboarina tena mila amboarina fotsika ty tsy mahay miara-mandeha amin'io jesosy eo na raha tsy manamboatra fo zany raha vao be fo zany satria tsy zay tianao ah io tsy zay tianao fa zay tiany jesosy andananao miavana amin'ny fahavalonao sarotra ane zany sarotra zany fa noho ny amin'ny teninao jesosy andeha satria fantako fa mba hainao inona ny tenina loaka ny vavantsika tamin'ity taona ty tamin'ny vady tamin'ny zanaka tamin'ny ray tampo tamin'ny ray aman-dreny nandratra nampalahelo inona ny tenina ataontsika tamin'ny manodidina tamin'ny fiarahamonina nandratra nampalahelo zay nandeha hifonatsika zao 30 minitra sisa 20 aza 20 minitra voadinika atsika ve vita tsika ve micompresseany zany anaty 20 minitra ry avako mitodika amiko sy aminao jesosy mila tsika mitsotra androany andao aboraka atsika amin'ny jesosy eo daholy izay rehetra mivesatra ao anatytsika lasa aretina ao atsika fankahalana eo ne lasa aretina ao anahy lasa aretina ao anao e isaka ny mahita ny olona anao de ankahala isaka mahita anao anao ho tezitra isaka mahita anao ho sorena isaka ny mahita anao hivily lalana anova lalana tsy fidiny anao hoe tokony ary lalana vily anao makary vao mainao manalavi-dalana zay toe-tsaina toe-po rehefa hitanao manao tsy mety izy jerevy romanina toko 10:12 manao hoe isika zay matanjaka de tokony hitondra ny faly meny malemy fa tsy hitady zay afaly ny tena atsika ihany ny mahafaly atsika manakiana fa ny mahafaly an'Andriamanitra mahitanao manana fonena ny olona manao fahadisoana ary mitondra mbavaka azy mba tsy ho very tsika ne tsy mitolona amin'ny nofo amandray fa naratsy eny amin'ny rivotra andininy voalohany amin'ny laharankira 5:7 no andeha ho tanterahantsika mpitsanganana andiniatsika tena amin'ity fanarahantsika an'Andriamanitra ity andininy 3 atsika andao andohalika mihitsiny raha sitraka aho hivavaka atsika orinan'izay 5:7 Yesu mura fumilinda tarasa dimasu timiu vatimefena tumube fitituku bairiku tuaze Simba meti susu ae undunanifu Infatelo ndo algeti Iman
manolo tena ho anao zay nkehitriny mandoalika mifonay mamboraka ny faharatsiana rehetra ao anatinay ao. Tsapanay Jesosy fa feno fankahalana ny fonay, feno fankahalana, mankahala tsotra zao fotsiny zay no mivesatra ty anatinay aty. Diso teo anatrianao zay Jesosy, diso teo anatrianao satria lavitra ny lalan'ny fahamarinanao. Mifona aminao zahay ny amin'ny fankahalanay, ny vadinay, ny zanakay, ny ray tapo aminay, ny ray aman-dreninay, ny mpiarabelona aminay, ny mpiara-miasa aminay. Mifona zay Jesosy, fona aminao, mamindra-fo, mamela heloka, torotoro ilay fo vato ho tonga fo nofo. Diovy ny fonay ho lampanao, diovy ny fonay ho tempolinao. Mengavy anao zay Jesosy, mengavy anao. Jereo amin'indra fonao lehibe zahay, alaviro anay zany lalan'ny fankahalana izany. Mora tezitra zay Jesosy, tena mora tezitra, manana toe-po mora tezitra indrindra ny fiainana, ary tsy mba mahay mamela heloka. Fona aminao zay Jesosy amin'izany toe-pona izany, na fa miaiky ny fahadisoany aza ny olona, mbola tosika anay satria tahaka ny fahazarana ny fifonany. Nefa tsy mbola nanosika anay anao na indray mandeha aza. Izahay nefa nene impito amin'ny fitopolo impito manota ndray andro e. Raha nanota indray mandeha taminay ny namanay, na namerina ny fahadisoany, tezitra izahay, romotra izahay. Fona Jesosy, mamindra fo aminay. Fona aminao zay fa nandainga, nangalatra, namitaka. Zany lalandiso zany ny fikirinay, nefa tsy mba lalana mahasoa fa lalana mamono ny fanahinay. Mengavy zay Jesosy mamindra fo, mamela heloka. Fona aminao zay Jesosy fa na ny masonay, na ny fonay, na ny vatanay dia nijangajanga teo anatrianao. Diso zay Jesosy, mamindra fo aminay. Alaviro anay ny ratsy rehetra, alaviro anay ny faharatsiana rehetra, na tamin'ny tenina loaka ny vava, na tamin'ny eritreritra, na tamin'ny fisainana. Alaviro anay zany Jesosy. Sotra tombo, tsy olombelona ho ianao ka hanolotolo fo aminareo, fa noho ny amin'ny anarako nonoko ny fahatezerako. Manao akory ny hafalian'ny fonay Jesosy manoloana ny fitiavanao. Zany fitiavanao zany no mahatonga anay rehetra hitsangana ankehitriny, ka hiaraka nandratra ny feo anay zahay eo mpitsanganana manao hoe sambatra ny olona zay voavelany elo sy voasarona ny fahotany. Sambatra ny olona zay tsy sain'i Jehovah ilaka, tsy misy fitaka ny fanahy. Mino an'Andriamanitra ray tsy tompanao lanitra sy ny tany aho, ary mino an Jesosy Kristy zana n'ilay tokana tombontsika, zay nitorotoroana tamin'ny fanahy masina, nateraky Maria Virjiny, nijalana nanapaka Pontius Pilato, nombona tamin'ny azo fijaliana, matika nalevina, nidina tany amin'ny fiainantsita,
nitsangana tamin'ny andro fahatelo niakatra ho any an-davitra petraka fa n'andriamanitra raisito avy any aviany tsara ny velona sy ny maty ino ny fanahy masina fiangonana masina manerana zao tontolo zao fiambonan'olona masina famelan-kely fitsangana ny tena amin'ny maty ary ny fiainana mandrakizay ranonaina zay tena mateza ao an-tampony kalvaria nunaina zay tena rehetra ao mito miarahabanao a tratra ny zo amin'ny fatany taona efatra miroapolo sorario sotra an'andriamanitra isika fa raha nandaro ny sibana lavabe 3 sy 300 andro nisy tokoa mitolefika sasany mbola tanora sasany eritreriny dia efa nandao an'izao fiainan'izao tsy anjarantsika ny mitsara fa Andriamanitra no mitsara fa matokosy ianao mbola nahazo famindram-po tahaka an'izao ka velona soamatsara dia hisaotra azy amin'ny hira fa 7 sy 700 487 Jesosy fa navozana mahagaga tokoa nomenao aho ny fahazavan'ny fanahy izay mahafa-po nomeny Jesosy aho hatramin'ny zaika hatramin'izao aho indreny fitepony foko zay ravo tokoa honenanao Jesosy ataontsika izany hira rehetra izany Setalo via na coupe sias voa en fautaco fauta coisa wasasa
fanantenako lehibe fanantena tompoky fatratra salasalana de lebole salasalana diale saika mandrososo vavady tsokolay vavady makao an-tanà lehibe tanabe tsika fahalerifa hoe jadona ny taona fa niena taona zay sady ny andro enanao manato nanao ny fasana ary tsy misy petraka ety na iray aza ka hiteny aminao mitompo zao dia mahatserova foana tongava saina foana neninenina mitranga Jesosy na ny lanitra ho manga Jesosy na ho maloka mangina ny fenako Jesosy feno fifaliana foana raha jereko ny andro lasa taontsika taona ratra nefa ianao ilay mpampahery no nambomba sy nijery ny ho avy Jesosy antenaiky foana mbola fifalian'ny saiko lay asa sarako Jesosy mbola isavo zany rehetrarehetra zany taontsika indray zany era fahavala amin'ny 20 sy efatsado zany jereko ny andro lasa ajere ny andro lasa
Antenaiky Jesosy antenaiky olo fifadelisany kasasara esava Jesosy kumbula tsara no melo, tsara koa no miasa. Zany rehetrarehetra zany andalo tahaka ny aloka daholo ihany, tahaka ny aloka ny zanak'olombelona, mandalo de lasa. Jesosy ihany tsy miova omaly sy ny olo mandrakizay, miandry ianao, miandry antsika rehetra, mbola hiara-paly aminy rehefa mialety. Ifarana ny taona anonira fa 770 isika 473 momba anairy Jesosy tompo. Maizina ny alina ity tsy fantatra zay rapitso sy ny moavy, tsy misy vonjy ratsy anao ihany. Mandalo koa ny andronay ity Jesosy dia mialoha ny fifalianay, miovaova zao rehetra zao raha tsy miovaova momba anay. Fotoana Jesosy ivalona ny mandrakizay any an-danitra indray vao sokafana ny tsara taonay na ratsy vitanay vao mbola andalo fitsarana zay. Ny angatahako aminao Jesosy, ianao no masina, fa izay olombelona mpanota, ianao ny tsy miova, fa izay olona mandalo ihany Jesosy.
alohany ikatonany boky ny fiainanay any aminao Jesosy anjary pejy vaovao a koseho amin'ny rahanao ny fahotanay rehetra Jesosy aza mijery ny adalanay fa ny fitiavanao anay jerena Jesosy sotra tompoko amen hipaika ny amin'ny raika amin'ny 12 ora alina manisa atsika eo amin'ny 10 ny midina dia hiteran'Andriamanitra isika rehetra 10 sivy 8 7 8 9 10 roa ray 0 teka mafantompo tratra mitona daholy zao ny ataontsika kopatanana ataontsika dia vole vita n'izay dododolo ny fandraisan-tanana lasary ray roa telo isaoranay zanahary isaoranay zanahary sotra Jesosy sotra lehibe ny famindram-polo
sady tsy takatra ny sainay. Raha olo mahantra tahaka izao no mba miantso, ay miaina anao. Tanteraka aminay tokoa ny tena hoe zany ka tianao e. Na dia tsy fantatra ny sainao andr'izany. Fantatro fa olona maditra ianao. Ozabiany atoka ao. Nefa mbola mamindra fo aminao ihany aho. Misaotra Jesosy. Misaotra. Zinona moa zany mba atsiarovanao anay e. Fa saingy izahay ny nataonao ety ambonin'ny tany. Joro vavolombelona aminao. Fa misy ianao. Mahery ianao. Masina ianao. Miara-miasa aminay koa nefa sady tianay rehetra koa anao. Hanome voninahitra anao zay Jesosy. Fantatro fa mitalakotrokotroka mihitsy ny any an-danitra any noho ny fifalianao mitodika ety ambonin'ny tany satria mahita olona maro anao manao sitraponao. Ka na tsy tahaka ny fomba ny anjely aza, raha isy tompo fa vokatra ny fonay rehetra manao hoe masina, masina, masina Jehova petraka amin'izay aho isika. Ry havana, fantatsika tsara fa iny taona lasa iny dia taonany sivana. Mafy tamintsika tokoa ny eritreritra an'izany. Tafita sa ho rendrika? Ho voavonjy sa ho very? Mbola tian'Andriamanitra sady nariny. Tapangitakitaka tokoa izany fotoana izany. Ekena fa maro no lasa telefônina no midradradradra, fa na antitra na tanora na mbola zaza aza nalain'ny tompo avokoa fa tsy mahatsara azy tsony nipetrahany eto tany eto. Sika kosa, ianao kosa misoran'Andriamanitra fa mbola velonaina. Lasa niny sivana, tsy lasaka ho isan'ny olona ratsy fanahy, na narina na nafoy ianao, fa mbola nahazo famindram-poa ka hiteka ho an'ny tompontsika aloha ny fitiavana. Ny tenin'i Jehovah Andriamanitra omeny antsika androany, 1 Janoary 2024 dia ny bokin'i Isaia toko fa 8:20. Lava be izany teny izany, ka raha misy ohatra tsy voalazako eto dia any an-trano no mieritreritra hoe kay mbola misy an'ity andininy ity ato. So dia mba ho anao. Zany Isaia toko fa 8:20 zany, ny voalohany indrindra ao any andininy voalohany hoe ezao ny asanao fa aza tao malemy. Ezao ezaka be zany. Asan-dratra ny feonao ho tahaka ny anjo mara mihitsiny, dradradradra. Ambarao an'ny oloko ny fahadisoany. Nahoana izahay no mifady
nefa tsy hitanao Jesosy satria izay mbola tianao ihany no ataonao Jehova. Zany fifadikanana natao zany tsy mety, tsy andrenesana ny feonao any an-danitra zany ho Jehova ka tsy miaino. Jereo tsara zavatra takian'Andriamanitra amintsika isaky manao fifadikanana. Fa ianao kosa ho ny 12 ho mpanamboatra ny rava, zany ny lananao, anitsy dia, anitsy lalana, anitsy ny fiainanao, hanamboatra ny rava. Raha vitanao zany dia asandratra any amin'ny avon'ny tany indrindra ianao, izay avon'ny tany indrindra. Izay indray lalana torin'Andriamanitra anao hanandratana anao na dia amin'ny ara-nofo ihany aza. Noho izany ity taona ity rehefa nahazo famindram-po tamin'Andriamanitra ianao dia ho taona fanamboarana ny rava amin'izay teka tsy hoe efa rava fa aridany any hatramin'ny fotony, asa tao hitantsony mandrakizay, tsy zany. Anangana le teo ihany atsangana, le teo ihany tadiavina, le teo ihany ampiakarina sonasonitra, le teo ihany ataovy mamirapiratra. Inona moa zany? Voalohany, raha eo amin'ny tenanao zany tenanao aloha jerena rava ny fahazarany ratsy, ny toka, ny sigara, ny paraky, ny rongony, ny roro, tena nanjary olony kafa, nandrefy lalana, ny tena ratsy, ny ady aman'olona, ohatra ny olona daladala. Tsy ianao talotsony zany tsy ianao talotsony zany. Zay mahitanao hoe niova ratsy, adidinao ny manangana azy. Hitanao fa ratsy izy, niova izy, adidinao ny manangana azy, adidinao ny mandresy lahatra azy isan'andro. Fa ny vavaka ny hony manova zavatra. Ianao le niova ratsy mihitsy kosa, adidinao ny mandiny tena. Jereo ny sarinao fahiny, fony anao mbola zaza endry, tsara tarehy, olona mivavaka, mahafinaritra zany sary zany. Jereo ny sarinao zao niova antitra be, maloto, rovodamba, adisoran'olona, mamenatra reto tompoko. Jereo sary taloha, jereo
ny ankehitriny. Adidinao no mifona amin'Andriamanitra, adidinao ny hiverina amin'ilay toetranao mateo ty taloha, le falifaly, le be fitiavana, ty vavaka. Da finaritra n'izany taloha hoe ty filaminana, ty ny olona rehetra. Beba fa zay mibebaka ihany ho n'Andriamanitra no voavela. Faharoa, rava eo amin'ny fianakaviana. Dada ho le olona anankiray, tratranay ankizy misabo mihitsy mamanay, azo ny fokon'olona amin'ny andro alina mamanay. Mena trolona zay dada, aleonao miala eto zay, ala tanteraka mihitsy zay. So dia matiny amin'ny sakafo eto zay. Tsy tompoko, anjaranao manamamboatra ny ava, efa rava tanteraka, rava ao aminao mama zany. Tsisy mama, rava. Azadinao nefa fa tsy fidiny anazy zany, tsy fidiny anazy zany. Ambatian'Andriamanitra ho vonjena tahaka anao koa izy. Adidinao no mandresy lahatra azy, sady mivavaka ho azy isan'andro. Fa Andriamanitra ny soratra masiny tsy manadino izay mivavaka aminy. Vavaka toy izany tompokoa no ankasitrahan'Andriamanitra. Fahatelo, fianakaviany dadanay dada, telefona, silamo, miady be ato an-trano, tsy mifankahazo mihitsy dada. Avoloa izay mianakavy kely hiala eto zay, fa ala ny fianakaviany rehetrarehetrarehetra mambenany miteny an'izany. Tsy tompoko, anjaranao no manangana ny rava hatramin'ny fotom-ponony. Resao izy, resao lahatra izy amin'ny alalan'ny vavaka sy ny fampianarana soratra masina, fa ny vavaka manova zavatra. Vokany, silamo maro atao amintsika nefa niova fo. Vita batisa, nanjary mpandray fanasan'ny tompo, ny sasany aza nanjary mpandray, teka ho any, nanjary mpiandry, teka ho any tompoka. Zava-dehibe zany. Fahaefatra, tsy mitovy ny filion'ny mpampiasa sy ny mpiasa tsy pastera. Tena hafa finoana ny mpampiasanay, masika ny mpampiasanay. Zay tsy manaraka ny finoany, roany, dada, dia ahoana? Endrikendreny mpangala-bola, lazay ny fiainareo kristianina na hitonga an'izao blokazy be dia be eo amin'ny orinasan'izao. Hoy aminao aza miala, vavaka foana atao. Hoy Jehova hoe mo misy zava-mahagaga ka tsy haika va. Ao amin'ny Jeremia 2:30-7. Fadimy, fa ho anareo mbola mpitovo, tady vady.
mba tsy isian'ny fifandirana rera olona mba tsy isian'ny faharavana toy izany rera olona aza makavady tsy mitovy finoana amin'ny tena sahirana ianao raha mba tsy mitovy finoana aminao ho Jesosy koa nilaza tamiko tsy tiako ny mifanditra amin'ny finoana azao ny teniny fa enina tanoran-tsatony zao ho ny filazana tamin'ny aina aman-jery indray mandeha ny falifaly rehefa nahazo vatsim-pianarana andeha hianatra ny Arabia silamo zany falifaly arifa ho any an-dafy entona ny saran-dalana amin'ny roaplanina entona ny sakafo maimaim-poana tsisy fahasambarana ohatran'izany efa lasa daholo reo efa namonjy fiofanana daholo reo tsy zavatra hoe onoono tsy zavatra hoe ora-pitsina amin'ity taona ity efa lasa dododolo zao ny falifaly ary ny tsinjaka fa ho any an-dafy tsarovany fanaka fanadianaranao malagasany ane voafafy tsy ohatrony zany hoe raha kotoarso zany tsisy zany abodol zany ny anjara anaranao rehefa hoe abodol carte d'identité-nao misy miova hatramin'ny anaran-dray aman-dreniny miova dada sy mama manjany ianao zanako bobol sy asim iza tsony ny malala an'izany very ianao atsona telefony tsy hita tsisy malala an'izany any miasa anao aizany misy anao tsisy malala an'izany jereo tsara ianareo zay efa nanjanaka lasany tsy tia mivavaka amin'ny Jesosy any ny silamo mankahala ny Jesosy any ny silamo zava-dehibe efa nataon'Andriamanitra tamin'ny silamo tamin'ny fivoriana anankiray tany Lemeka hoy ny aina aman-jery le fivoriana mahita olona amina tapisisa le andohalika sy anoroka eo mivaty fasan'ny Abrahama sy Mahome andohalika tsy maintsy manoroka an'io ndre mandeha amin'ny fiainany raha mbola silamoko tsy maintsy mitady vola andehanana roaplanina any raha tsy zany very ao anatin'izany vahoaka maro be zany mihitsy ilay mpitondra fivavahana lehibe ny silamo tamin'ny aina aman-jery ny vahoaka zany no nahita mazava be ary naheny feo hoe diso lalana ianareo fa raha tsy misy tsisy mahazo makany an-danitra raha tsy amin'ny alanan'ny Isa zay moa ny anaran'ny Jesosy any za Jesosy any no atafiditra anareo any an-danitra fa tsy ny ray efa nomeny ny ray any fahefana rehetra any an-danitra sy ety an-tany teo ihany hoy ny ray eny aman-jery no voalaza fa niala tamin'ny toerany zany lehibe ny silamo zany ary olona valony zato na enony zany feo zany tonga dia niova foa dia anaraka ny Jesosy daholo fa oka zay fa diso lalana teka ho anytolotsika amin'izany rehetrarehetra zany any amparany any ho Jesosy dia maro no tia vola ary tsy manaja ny masina intsony ka mitandremy sao diso lalana ao amin'ny Timoty zany Timoty voaloha zany toko 7 andiny voalohany ka hatramin'ny 7
Zanatsika lasan'ireny fonana hafa reny dia tsy mampiditra trano mihitsy tsony ray aman-dreny. Za manakavana moa anadahana madama mihitsy meno anao zanako amin'izao fotoana izao any atokantrano any. Tsy ampy vola kely zay tamin'izay mivady amoana fiarakodiana amin'ny doanina any Tamatavy tamin'izany fotoana 3 500 000 sisany tsy ampy. Avianao ary zany ranabavy ho izy azafady indrindra rahalahy. Avianao aty Jesosy nareo tsisy dikany nefa nizy efa mpandray taloha mpandray. Jesosy nareo tsisy dikany iala ihany ny ten'Andriamanitra, izy no mahavonjy fa tsy Jesosy nareo. Ka raha tianao omeko tsy misambotra ntsony ianao fa omeko 3 500 000 ianao fa izao andeotsika hiditra ato amin'ny trano anankiray ato. Lasa madama nandeha tao akipino masonao izy sady fatorany hitsao amin'izay izy eo ambanin'ny tongotra ao. Tsy nety madama fa ny sorony ny tapomasony jereny baiboly. Tsy anitsaka Jesosy mihitsy ninona ataonao izy madama. Aloha zay ahantrany raha zay 3 500 oko zao aloha zay ahantrany fa mahita ny akafo zay mamiteka ho an'i Jesosy sika amin'izany. Jerenao sao ny teniko tamin'ny madama tamin'izany asa mamaly azy vavaka atao. Hain'Andriamanitra foana ny manovany bevavy io hainy zany. Hery taona 2 taona 5 taona taty aoriana tonga tao amiko izy, pastera ianao no mahay mandika nofy. Ento na nofy a pastera ozy na hita mazava be misy ny teny tamiko hoe zany Jesosy zay nilavinao miverena anaka fa diso lalany ianao. Inona ozy ny dikan'izany? Nga ho azany teny frantsay na teny gasy na teny grika, teny gasy aneo azany diso lalany ianao fa miverena amin'ny maha-kristianina anao. Verina izy misaotra an'Andriamanitra teka ho an'ny tompotsika amin'izany rehetrarehetrarehetrarehetra zany. Malahelo Jesosy ho verena. Ho an'ny mpivady rera olona, mpivady miady tonga hatrany amin'ny fisaraha-panambadiana, saika isan'andro isan'andro tribunal foana ny eo amin'ny birao. Mila mety tondro mihitsy andraindray hoe fanareo ve tena tsy mieritreritra mihitsy, tsy mba mijery ny ankizy ianareo, tsy mijery ny ho avy ny ankizy ianareo. Io ankizy lozanareo aneka tomany foana, tomany mino hanina izy tsy mety mihinana, tsy mihinan-kanina, tsy mety matory amin'ny alina fa mitomany foana. Ary ny farany ratsy indrindra tsy mety mianatra tsony. Mahalala tokantrano anankiray amin'izany fa mbola klasy primaire izy da ekarandra zazalahy eny amin'ny W rehetrarehetra sady miteny ratsy izy. Plizany any
anymety resy daolo na ny boky na ny kahena ny stylo sady mipainy nampanatsono mety resy ny ray aman-dreny fa maninona ny zanakareo tenga ozy izy miova be ohatr' zany raharaiko iny dada sy mamarany saraka iny zay tena samy teny eny zany lehibe reo zazy ireo a vavy nanao makorelina tsy navita fianarana irangaha sefo mimpangalatra sy mimpamon'olona satria mitady-bola zany le ve le adidy napetraka Andriamanitra aminao e dia mba inona moa zany ianao manana fo vato mieritrereta ny voyany eno ny telona vato e raha vo rinona ny andro ritra ny rano mitelona vato izy mandra-pilasaky ny ora ny fahavaratra ao tsy mianao izy zany ny manana fo vato zany voiny anarany mpinan'olona mpandrobo mpanapotika inona moa zany dia volo velona zany le anaranao dia volo velona dia mba hoana ny hafaranao a rehefa ratry zay mieritrereta tompoko ko rehefa nahazo famindram-po isika tamin'ny taona lasa iny lasa ny sivana mifalia fa ankehitriny kosa raha mamelanao Jesosy tompo dia manotsotra tanana aminao izy hoe ataovy amin'izay ny asako zay nasaiko ataonareo ataovy ny asako zay nasaiko ataonareo so malahelo izy manana diditsika hijery ny tenatsika hijery ny zanatsika maditra be ohatran'ny indreny hijery ny akonatsika amin'ireny anao nira fa 7:telopolo isika 439 tompo mba atao miary tompo ho tonga zanako ohatrany tsy zanak'Andriamanitra mihitsy eny atsika tomy amin'izay a ho madio am-po dia tomy amin'izay tena ho tianao a ary ho tia ny asanao ary ny foatolotro maraiso amin'izay Jesosy a dia tareo a Jesosy aza ilaozanao a hoe fa be manjo sadinonao zany trotro izay onitratranao ny ondrikelinao ary entomody amin'izay ilainany fa hiverina aminao diovy hafana io dinosy azavao ny toetro dinovy ny foy vaovao atao vaovao ary ny fanahiko Jesosy a honeninao tsangana amin'izay tsika rehetrarehetra an'olo tena ho an'ny tompo
mahita ny teninao Jesosy. Sotranao namindra fo. Fa raha tsy nanomindra fo ianao tsisy afa-panadinana mpianatra naray azy. Tsisy nahita asa mpitady asa naray azy. Tsisy nahazo tombony mpivarotra naray azy. Te mba ahoana moa ny fiainanay? Ravatra amin'ny tokantranonay Jesosy. Sotranao am, sotranao am. Mbola mitazona ny fanaikenao hoe zany mbola tianao fony na dia maditra azy. Sotra manindry fo Jesosy. Voalazako ny teninao, ampiaro aminay Jesosy ny fananao masina. Efa nanao mahery, nanova fon'olona maro. Teto amin'ny FPVM nandritra ny taona maro. Ary tsy nanova ihany. Fa nanjary nampamirapiratra ny voninahitra ao. Nijoro vavolombelona ny amin'ny fitiavanao. Tantaroaran Jesosy ny teninao hoe raha tia ianareo, ny asa ataoko ataovy. Raisinay izany Jesosy. Amin'ny hery zay hanatanteraka izany mandritra ny taona. Ampitombony finoanay, ary aza velanao janjanona tsony zay fa hamozy ny olombelona rehetra sy ny jentilisa rehetra. Zany nametrahanao ny eto amin'ity tany ity. Dia asa dino ny firenenay Jesosy. Fantatrao ny fahorian'ny mpitondranay any amin'ny faratampony ambony indrindra. Mandalo any amin'ny fitsarana. Mandalo amin'ny mpitandro firaminana rehetra. Mandalo any amin'ny ministera samihafa rehetrarehetra any Jesosy. Hatrany amin'ny fokotany. Fantatray dia fantatray ny fahasarianan-tsainany. Mitady izay mahasoany ny firenena malagasy. Ny angatahako aminao Jesosy. Aza mijery ny fahotanay na ny fahotan'izy ireo ianao. Fa toloro saina, toloro fahendrena, ahitany tsara indrindra. Mba nasoavana n'ity Madagasikara ity. Fantatray fa faneny vavaka ianao hatramin'izay ary nonay fa mbola iaino izany vavaka izany androany. Ianaranao Jesosy no angatana izany. Raina izay ny an-danitra, ho masina ny anaranao. Tonga ny fanjakana ataonay sitraponao, ety an-tany an'andro. Leonay niniana sahazo anay, ary mamelana elokay, tahaka namelana fiseveloka taminay. Ary aza mitondra ny fahakampanana, fa manafana ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery, ary voninahitra manazay. Amen. Raisa ny tsodrano. O Jehovah tompony maro aminao androany, manomboka androany, ary mandrakizay amin'ny andro mbola velomanao. Zano Andriamanitra ao. Tsy misy hafa, ary aza merikerika tsony, mandehana amin'izao finoanao zao, fa ombanao hiaro anao amonjy anao ary ampianatra anao ny lalaka lenao vaovao indray amin'ity taona ity. Hitanao tsy afoy anao mandrakizay zanako anao, eo am-pialatanako anao, vitako tomboka seny anaranao, ay enao. Tsisy arombaka izany eo am-pialatanako tsony. Fa ny any zanako, zay efa nifidiko, dia tsy heriko tsony mandrakizay. Saotra tompo, anao ny dera, anao ny aza, anao ny voninahitra mandrakizay. Amen. Voninahitra ny ho an'Andriamanitra rery any. Alleluia. Masina, masina, masina Jehovah tompony maro. Entika voninahitra tany rehetra. Amen. Tanteraka tokony izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka
ary ny fanahy masina am vita tompoko a mipetraka amin'izay tsika rehetrarehetrarehetra zay mbola hanoy dia manoy ihany misaotra azy vavaka fisaotra azadino zay a dia agataka amin'Andriamanitra mba hitombo finoana anatanteraka ny asan'ny tsiraray avy fa tompo tsy mbola nandao ny FPVM hatramin'izay ary tsy andao antsika mandrakizay saotra tompoko a asitsika hira anankiray dia miverina ny amin'ny quatrième ny antenne tandremo mirodana any hitotorebika atsika hideran'Andriamanitra ho an'izay tsipatorialina anao hiratsika Jesosy reno mandako sy fiarovako sy folo amin'ny firana fifoazana Jesosy reno mandako sy fiarovako ny sandrinino aroko Jesosy reno mandako sy fiarovako ny sandrinino aroko amamiko eo anilana eny maso endreka mamiko tokony hoe eo anilanao eny maso tanora maro namako izato asambarako tanora maro namako izato asambarako endre kamamiko eo anilana eny maso kamamiko tokony eo anilana eny maso avitsy ianao misy manao solo ve io izy sa korana korala le izy avitsy ianao avitsy ianao
Ira manaraka mifaly avanja dia mendrika ny faliana vanja tokoa ry havana zany hoe mbola nahazo famindram-po tamin'Andriamanitra izany indray na ho ary. Família, e puninau andani ciao, per alleluia, sini hosanna, nure vente sini gire, ira fiderana, uani lerai pari, facciara sali su, tanto mirinaku, sani nu feli lani ciao, ampi
jesosy e otonga soandanitrany fany tena iriny fo na e ifaliaindray androany kamfaiarakai na e amin'ireo anjelina osambatra takizany eo ani naniray osambatra takizany itoetrewanilana Nifalabanja famira Nipuninao andanitrao Era alleluia Sini hosana Nurevente sinizireu Ezira ira fiderana Muanila rai pari Fecciara sadisu Canto mirinaku Sani no ferilani Ampiuiza hai jesosy e otonga soandanitrany fany tena iriny fo na e ifaliaindray androany kamfaiarakai na e amin'ireo anjelina osambatra takizany eo ani naniray osambatra takizany itetewanilana Ampiuiza hai jesosy e otonga soandanitrany fany tena iriny fo na e ifaliaindray androany kamfaiarakai na e amin'ireo anjelina osambatra takizany eo ani naniray osambatra takizany itetewanilana Ampiuiza hai jesosy e otonga soandanitrany fany tena iriny fo na e ifaliaindray androany kamfaiarakai na e amin'ireo anjelina osambatra takizany eo ani naniray osambatra takizany itetewanilana
amboary no avinao zay le ira manaraka fandraika tanteraka am'le teny ho an'ity taona 5 ity anavao ho an'ny zavatra rehetra tsika miaraka amin'i Jesosy dia alefasitsika ny amboary no avinao. Ia, mialohan'ity hira amboary no avinao ity dia tiako ny milaza amintsika androany itsika izay manatrika eto atao amin'ny foibe Taninanandrano amboary no avinao dia hira fampieritriretana atsika fa taona vaovao ny androany 2025 misaotrany Jesosy tsika fa nahatratra an'ity taona vaovao ity kanefa ako tsy adinono tsirairay fa mivahiny isika ety ka dia ako samy anamboatra ny hoavy ny tsirairay avy satria tsy maintsy andalo ny fisarany lanitro tsika na tetsika na tsy tetsika ka dia noho izany dia aoka samy tena hikatsaka ny Jesosy hiala amin'ny fomba raha tsy mahazatra fa hanomana ny hoavy ny tsirairay avy itsika tsirairay avy amboaro ny hoavinao. Rawavi ni tumpu zao anio izao manakambara vianao sanatria iska milaza we tsy fantatry anao miala amikio mpanao meloka eno tsara rawavi Jesosy zao anio izao manakambara vianao sanatria iska milaza we tsy eko anao miala aminay fampanotanao azo antoka ve ny finonao ampitsara ve ny solikao tandremanao tovilitiny diny adara fa tsy endry amboary no avinao amboary no avinao andranomaso antso Jesosy potompo sy mpamonjy anao antso Jesosy ho mpanjaka ny fonao amboary tena hibeba ao androany andranomaso antso Jesosy ho tompo sy mpamonjy antsika antso Jesosy tadidio ravana fanatirana tsy tianao dia tsy maintsy mbola hotsaraina itsika tsy maintsy mbola hoadinina amin'izay nataontsika itsika tena nivavaka venao sa niangone raha avy Jesosy zao anio izao manakalahatra ve anao raha tsy manao lay lamba mariazy atsipin'ireo anjeliny any agnafo be eno zay raha avy Jesosy zao anio izao manakalahatra ve anao raha tsy manao lay lamba mariazy atsipin'ireo anjeliny any agnafo be azo antoka ve ny finonao hampitsara ve ny solikao mitandremy anao soviridiny lay dimy adala fa tsy endry
Hey, Ibeba wandwane Handanu masu Tu JESOSY Kutumpu sipa mude tika Tu JESOSY nyani tiye Kupanzaka nifuna Hey, enui Hambarwe Handanu masu Hatui JESOSY Kutumpu sipa mude não Aza mi vaza não Kupanzaka nifuna Efa mandinika isika mahakasika ny fiainana an-tany ity. Ohatry ny mieritreritra zany ianao hoe tsy hisy fitsarana ve? Tsia. Tsy maintsy ho avy ny tsarana azo rehetra zao. Be da be nefa lasa. Be da be tsy nahatratra nyity taona ty androany ty a. Fa sao de hoe faly fotsiny ianao hoe tratry ny taona androany e, tratry ny taona androany e. Fa aza variny ianao. Fa ho avy ny telegrama. Izy azonao laviny ka mila miomana ianao. Zay le hoe amboarino avinao. Tena nibebaka maro na ve ianao androany. Sa nijery fety. Amboarino avinao Ibeba Handanu masu hazo tao Hantui JESOSY Kutumpu sipa mude nawe Hantui JESOSY Kupanzaka nifuna Hambarwe Ibeba wandwaniti Kambula misli futona Ibeba ya nao Haza varina mzao tuntuli zawe na Kutumpu sipa mude tika Hatui JESOSY Kupanzaka nifuna Hatui JESOSY Kutumpu sipa mude nao Abdunati nifuna JESOSY Resto JESOSY What's a confident novice? Unto JESOSY Kutumpu sipa mude nao Unto JESOSY Kupanzaka nifuna Unato wa JESOSY Rehefa avy nanamboatra no avy tsikitsika dia ndeha anaraka azy. Anaraka ananjy. JESOSY tumpu panjaka Sapakuluacha Votenga tiazao izy Ketsanga takandre kizao Voavi Jesus Aminao ni sapityu Jesus, aminao ni sapini
Botega Tiazawizi Kechanga Takare Kizau Fawavi Jesus Aminari Safiu Jesus Aminari Safiu Diso Matsapa Fotinetini Jana Totalo Pamela Sanada Zamafuyane Hanana Tiano Nira Hata Kuweke Kiuri Ngana Mafigi Finuana Nifoku Kwa Atulu Chano Sacha JESOSY kapiteni mami kwinjija JESOSY haza tekalo Hankala jawi sanando Sobi mapani sanaje Sabacha Voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany a. Alleluia. Masina, masina, masina Jehovah tompony maro. Eniky ny voninahiny tany rehetra. Amen. Misaotra Jesosy a, dia asa ame maherintsika rehetra tompo. Makasitraka ny sampana CLF Ambohibao. Makasitraka tompoko. Fa zao tsika dia iderin'Andriamanitra mbola vonina ve? Ampio tsikitsiky kely. Oh oh oh. Mba sady mitsangana kosa e. Mba sady mitsangana dia amin'izay mety tsara le izy. Oh oh oh. Mba falifaly kosa fa nahazo taona vaovao e. Izary le mpanjake, izary le mpanjake, izary le mpanjake. Andriamanitra mahery, Andriamanitra mahery. Andrina ny fiadanane.
Isarle panzake Ajawari chamaere Ajinan fiatanane Saganchika Oh Bonane sach bonane Aiza le pandi Aiza mpandi voalohany Gisarle panzake Ademari chamaere Adina fiatanane Gisarle panzake Gisarle Stop kusa lue Sawa Arapoke la lua Semana rocha Pamba to bizuke leo akaikeo Bonane Ke sao Alo ifanaran Atau in rusa atau in tel bonane Atau in tel Awa disa ruatel JESOSY Sojatar varavara na fakula Wail vavado no vazatare Na faraja ilazaku abuaye Nazai kongene tingwa zatazuna Mawara kompaifa Nunukong difala Madelesa Nefana ilazaku abuaye Nazai kongene tingwa zatazuna Nawavise Tukun faifa Tukun fazakanite Lepazaka funinaita JESOSY Lepazaka funinaita JESOSY Lepazaka funinaita JESOSY Lepazaka funinaita Soda tuko Sojatar varavara no fakula Wail vavado no vazatare Abunira kumasira na bagare Adesika yakata Yakata buta masira Momento galanda mata Fiterane Fiterane lakta medicate Aviso lepata Tukun faifa Tukun fazakarize JESOSY Lepazaka funinaita JESOSY Lepazaka funinaita JESOSY Lepazaka funinaita JESOSY Lepazaka funinaita Yenui filaza gas Abela dança Tumbada diatante Tumbada volumbela Volumbelo famarine Litzalina Omnias fidelile Tanya Nitela Tizete Luadun Pana Vutana na toma My one Pabatesana Tizagana Lesta mi fasane Fautaxele falasane Kia Katuale Dani
manitry akafananandria manitry vitany famotela azony fanesela velona manakiza izy ary mivavaka hoa izy volane Pharaon toujours à part. On est jusqu'à Simon de Aloe. On ne peut pas tomber Saraya. Soa Babitunga Basua. Pharaon toujours à part. On est jusqu'à Simon de Aloe. On ne peut pas tomber Saraya. Soa Babitunga Basua.
Manuso, oh yeah yeah, Rusa Jantie. Aisha le ura kuna kama pewa na temacha. Nothing on the time, till I get started. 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 Till I get started. Nothing on the time, till I get started. Nothing on the time, till I get started. Marusa Pampura, Marusa Pampura, Marusa Pastura, Marusa Pastura, Marusa Natuata, Marusa Natuata, Marusa Satisata, Marusa Pampura, Marusa Pampura, Marusa Pastura, Marusa Pastura, Marusa Natuata, Marusa Satisata. Manuso, Manuso, Simi Abute. Manuso, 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 Tigana Deyangazi. Manuso, Manuso, Simi Abute. Manuso, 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 Tigana Deyangazi. Jesus, satisfanjato atsaka mitana zay an Jesus satisfanjato tsisy mangala bato a satisfanjato an Jesus a satria tsara foana miaraka am Jesus a aiza daholtsika Destilada da teracau, banhada marido maiere, não atina mina padore. Sona veri quasa I kumanate. Fammi da puni fiatan, passava na zarani ziula. Viti misi farani na leve na narani tisotiza. Tisoka sante sosan. Baba, isananu vauva. Na iru na kuta, zarafo. Rifutuza de manane, na tia de ibe, ti machale. Ramilo de rakanisai, rumpi tuluque, zona veicula zaku aopu. Fome da puni fiatan, passava na zarani ziula. Misi fala nira leite na narani tisotiza. Baba, isananu vauva. Na iru na kuto, zarafo.
zao a amin'ny fiteniny zao tontolo zao hoe oeraoera fa miaraka amin'ny Jesosy a no oeraoera tsy mahazo mandeha maninona tsara raha vao mireharehanao a dia mifirehareana mialoha inona mialoha fahasombana fa raha Jesosy kosa ny reharehanao a dia mandroso ianao sady tsy mandroso atsakany tanana zay reharehany a zay manana ny Jesosy ho reharehana e dia atsakany koa ny tanan'olana e ao a dia zao ary mitsangana ary tsika rehetrarehetra aloha mitsangantsika rehetrarehetra dia tamin'ilay tononkiratsika voalohany teny izy hoe matoky valeur ao a matoky valeur anao satria maninona satria ianao manana ny Jesosy dia lasa moeraoera ianao satria mirasa mirehareha ianao satria manana ny Jesosy oeraoera hoa tsy mahazo mandeha sao dia oeraoera eo zay a ndao ary mirehareha hoe mirehareha fa manana ny Jesosy za tsy menatre za tsy menatre mijoro vavolombelony tompo anareo mirehareha hoe mijoro vavolombelony tompo ndao are ampiana tsikitsiky ny reto lefa mandia lehilahy rehetra mireare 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 fa manana ny Jesosy lehilahy rehetra oa mireare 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 fa manana ny Jesosy mireare hawe mireare fa manana ny Jesosy satsumenate satsumenate mijoro vavolombelony tompo mireare hawe mireare fa manana ny Jesosy satsumenate satsumenate mijoro vavolombelony tompo ireo marobe yefano fafane aminirane seretra matute fano fahane ireo marobe seretra matute mireare hawe mireare fa manana ny Jesosy satsumenate satsumenate vavolombelony tompo mireare hawe mireare fa manana ny Jesosy satsumenate satsumenate vavolombelony tompo aizana ora akory kamany Jesosy Falia fanomene Katsumise taura kwe Rusuntiakwe Falia fanomene Mana maere Katsumise taura kwe Mireare hawe mireare fa manana ny Jesosy
Hitanareo fa tsy menatra izy. Tsy misy ataoko reare, ataoko reare, tsy misy ataoko reare. Tsy misy ataoko reare, tsy misy ataoko reare, tsy misy ataoko reare. Afa-tsy soe. Izy natao poko, izy ilay tsy foko. Sesô natao poko, anio. Sesô natao poko, izy ilay tsy foko. Sesô natao poko rahalahy. Let's fuck Mireare hawe Mireare famana so Let's menate, bitu babul belo tumpu, mireare hawe, mireare pamana na so. Let's menate, bitu babul belo tumpu. Ava campeira que sigue. Sona tompoko! Sao ianao raha vao hita devolo hoe ino fa mirehare fa manana an Jesosy dia mitombo koa ny adversaire anao. Zany tsy maintsy raha ohatra zay anao fa ino fa tsy mirehare tsy noho ny rakoto miala tsiny fa rakoto foana fa zany malaza dia andefasany devolo ngezangezan'olona teo alondray. Zany ka raha caporal le teo aloha satria anao fa mitombo be ny niveau anao raha caporal le nanentsika anao tamin'ny 2024 amin'ity izy efa général dia tsy nitehako nareo satria matahotra an'ilay devolo général. Ka izao tena mila ny herin'Andriamanitra tsika ry havana etrehana an'izao fiainana izao satria efa voasoratra hoe ararotiny andro azo anaovantsò fa meratsy zao fiainana izao. Ohatra ny meratsy nareo sao dia mieritreritra hoe ny eto Madagasikara ohatra ny meratsy fa ny any an-dafy konkoa dia sarotra ny fiainana any misy karazana facture be dia be aloko any dia sarotra be ny fiainana any ka noho izany mety misy koa avy any an-dafy manaraka antsika en direct dia fampaherezana anazy no ataontsika zay dia misy hira anankiray ity ampianariko anareo dia mba irahantsika mihira irahantsika mangataka an'izany Jesosy zany ho aty anatitsika etrehantsika ny taona vaovao io. Raikitra sa tsy raikitra? Ndahoary dia ohatran'izao le hira. Ilaiko ny herinao, ilaiko ny osotrao, ilaiko ny aminao Jesosy ao hira vao miforoniko sa fa sao dia hoe efa henoko sa ao ilaiko ny herinao ilaiko ny osotrao ilaiko ny aminao Jesosy. Zay inonavy le izy teo ilaiko ny herinao ilaiko ny aminao ao dahory arahiritsika dia hitsangantsika aza matahotra fa tsy mandihy be tsika fa tena anao vavaka fiankohofantsika dia rehefa mavita ohatra hoe miveriny intelo eo le refrain dia mangataka amin'ny pasteur mba hivavaka ao atsika. Zay dahory ohatr'izao le izy. Ilaiko ny herinao, ilaiko ny osotrao, ilaiko ny aminao Jesosy dia sady manaraka ihany nareo ilaiko ny herinao, ilaiko ny osotrao, ilaiko ny aminao Jesosy mila ny Jesosy ny fiainanao io ilaiko ny herinao,
ilaiko ny herinao, ilaiko ny osotrao, ilaiko ny aminao Jesosy io varotra ataonao io teo amin'ny Jesosy. Ilaiko ny herinao, ilaiko ny osotrao Jesosy, ny aminao rehetrarehetra Jesosy, ny aminao Jesosy io vadinao tsy mety mody io. Ilaiko ny herinao, ilaiko ny osotrao, ilaiko ny aminao Jesosy. Mety efa firy taona ianao mitady vady mbola tsy nahazo foana hatramin'izao. Ilaiko ny osotrao, ilaiko ny osotrao, ilaiko ny aminao Jesosy. Mety ampivarotra ianao dia tsy mandeha mihitsy ny tsenanao. Ny herinao, ilaiko ny osotrao, ilaiko ny aminao Jesosy. Zao ndray tsika ry havana dia hipetraka eto amin'ity toeran'ity firenen'ity tsika tsy manao politika, tsika tsy mindany amin'izaniza, fa zao firenena zao ry havana ny tena milanizy, tena milan'i Jesosy zao firenena zao ry havana. Dao mba sady le hira zany ilaiko ny herinao, ilaiko ny osotrao, ilaiko ny aminao Jesosy fa sady mitondra mbavaka amin'ny Madagasikara ihany tsika ny etsaitsika any zay mba tsy izy delestage tsony amin'ny heritaona mitehaka zay mino tsy izy delestage tsony amin'ny heritaona. Amin'ity taona ity efa tsy amin'ny heritaona ve tsika tehaka mafy be Jesosy. Ilaiko ny osotrao, ilaiko ny osotrao, ilaiko ny aminao Jesosy. Ilaiko ny herinao, ilaiko ny herinao, milanao Madagasikara Jesosy, ilaiko ny osotrao, ny aminao rehetra mihitsy Jesosy, ilaiko ny sao tsika dia mangataka ny pasteur mba hitsodrano atsika sady hivavaka ao atsika ao anatin'izany fiainana atsika ato amin'ity taona 5 ity. Ahoana ny fahenonao an'izany fanentanana izany zandry zanaka izany? Raha mahita ny soratra io dia taona ninona moa ty taona ity? Mba teneno mafy fa tsy henoko mihitsy. Dia mila ninona tsika rehefa manila an'izay? Tsy nataotao foana ny fanomezam-pahasoavana. Mila inona tsika? Hery fotsiny ngala izy. Dia inona koa? Hivavaka tsika rehefa avy eo. Iza ny te hatory ka tsy te hivavaka tsony? Za miteny aminao androany 1er janvier 2025 fa zay vonona mandohalika dia andray valim-bavaka rehefa hivavaka pasteur Miso androany. Ho an'izay tsy mino dia aza mandohalika mihitsy aloha. Raha te hatory dia hiaraka hatory koa ny fanomezana. Fa rehefa vonona dia mandray. Ary rehefa avy eo dia zay vonona koa ny mandeha satria izay ny hafatra dada. Alohan'ny hivavahana dia raha ny teny tamiko izy. Tsoroko aminareo fa ny herinandro lasa iny tsy haiko hoe ohatra nisy faty tao an-tranoko. Inona no ambaranao Jesosy fa inona ny fampanentenana natao? Tiany ane matombola metra amin'ny fitokisana sa tsy zany? Aleo averintsika indray io irio zay vonona no mandeha, zay te azo alim-bavaka ny mandohalika, mitsangana aloha tsika averintsika io irio. Ilaiko ny herinao. Raha nandalo ny anjely zay mipetraka tonga dia tara tsy nahazo valim-bavaka, mbola misy fotoana anaovantsika izany iry zany. Averintsika miaraka tsara amin'ny fosy fanahy. Ilaiko ny herinao. Atsangano ny tananao andray valim-bavaka. Ilaiko ny zany mihitsy Jesosy. Mila ny herinao zahay, mila ny osotrao zahay, mila ny aminao zahay Jesosy. Midiny eto ianao androany
amin'izao voalohany taon'izao averintsika faran'izany ilaiko ny herinao ilaiko ny osotrao ilaiko ny aminao Jesosy mitodika any amin'ny azo fijaliana pasteur misy onao nandratra vavaka fa ianao manana ny vavaka zay tonononao ary Jesosy dia niteny fa raha mbola tsy azonao azy zany dia mino androany ary mila ny herin'i Jesosy sika any amin'ny azo fijaliana tsika rehetra mandohalika endreny fifaliana i Andriamanitra raha avy nideranao zay ary nonay fa tena tafaray ny tany sy ny lanitra androany satria mbola nametraka fitokisana ianao hanaovanay ny asanao misandrata Jehova misandrata ny ambonin'ny lanitra ianao fa ny herinao ameno zao toeran'izao hatraty amin'ny 4e etazy ka hatrany amin'ny farany ambany indrindrany Jehova ataonay ahoanany tsy hideranao ataonay ahoanany tsy hankalazanao hotriarinay mihitsy ny lanitra androany hanateranay ny vavaka eo an-tongotrao satria namindra fo taminay ianao mila ny herinao zay mila ny sandrinao zay hitantananay mila ny fitahinao konefa zay fa tsy vita mory zany asa zany Jehova androany zay mandohalika fomba ny FPVM mandohalika efa nentinao to ambony azo fijaliana ny eloko ay nanteneninao aza hoe anao sivana ianao amono ianao hatramin'ny fandomana ny olona amin'ny bisikileta sy ny moto azy reto zay mbola velona atrapamonjena tompo ataonay ahoanany tsy handohalika ataonay ahoanany tsy hanoroka ny tongotrao Jesosy na dia haneritreritra azy zany iny tongotrao iny manko na nendanitra azy te mbola mandehandeha ty foana mijery anay ary tsy vitanao mijery fa mametraka fitokisana misandratany amin'ny avo indrindra Jesosy reto zay mandohalika eto anatrehanao mahita ny fony tsirairay ianao tsy niteren'ireo andohalika Jesosy mpanomponao ano miteny androany hoe hotahina zay tena matoky anao Jehova ho amarinonao ny vavaka zay voalohany vavaka ataony eto androany satria nandohalika izy miankohaka manambara fa lehibe Jehova mendrika hody eraina ireo ny anjelinao anoratra ny vavaka rehetrarehetra zay tononona hatramin'ny lehibe indrindra ka hatramin'ny kely indrindra Jehova fa ianao efa niteny any amin'ny bokin'ny Malakia fa anendry andro anankiray ianao Jehova Andriamanitra hamalinao ny olona rehetra ka nilazanao fa ataoko samihafa ny manompo sy ny tsy manompo afaka nandeha tany amin'ny toerana zay tiandreo hatramin'ny tanora Jesosy fa eto ilay Andriamanitra mpamaly soa rehetrarehetra zany no manandratra vavaka mitsodrano andreo ary zay vavaka tsy novalianao nandritra ny taona lasa dia hovalianao manomboka androany satria fahefanao zany tsy Elia tsy Mosesy ihany koa na Daniel fa mpanomponao mpiara-miasa aminao hanamarina an'izany ianao ary ho be dia be nijoro vavolombelona fa velona ny Andriamanitra zay tompony manana ny manahirana azy ny tsirairay fandroany izy ahita araka ny teninao hoe zay manompo dia ho ao aminy hisakafo ao aminy ary hamaly vavaka azy Andriamanitra tondram-bavaka ny firenena izahay ao anatin'ny ady ao anatin'ny karankaina ary ny filazana aza Jesosy tamin'ny alahady dia misy tena samy laza hoe tany atamatavy aza raha namono letsi dia nalefanao ny rivotra ny tsoka ny vonona letsi rehetrarehetra zany tsy nahavokatra ny letsi tamin'ity taon'ity fahefanao Andriamanitra zany fandroany mamindra-fo amin'ny Madagasikara efa nandrotsaka ny orana ianao ary tsy mba mpanome tsy fohifohy ianao lay ranonora mpitahina Jesosy atondray amin'ny Madagasikara mivavaka ao amin'ny filoham-pireneny zay ka hatrany amin'ny filoham-pokotany mamindra-fo Jesosy amin'izao tombo avao zao ireo ny fanahinao masina an'olon-tsaina amela heloka tsy ampatory andro amanalina ny mpitondra rehetrarehetra fa misy mission napetraka ao aminy ka raha tsy vita zany
dia ho adinonao aminy izay no nametrahanao fitokisana ny teny mivavao amin'ny firenenao mba hiadana te hiadana izay anananay ny arena rehetrarehetra ambanin'ny tany ambonin'ny tany fa ny vahiny Andriamanitra no misitraka an'izany ary raha mba misy misitraka azany malagasy dia tsirairay androany izay mifona ho amin'ny firenenay mba hanjaka eto ny fatahorananao hanjaka eto ny fahamarinanao Andriamanitra ary dia jereo ny fiangonanao rehetrarehetra ihany koa izay mbola mitory ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta raha mbola misy olona roa na telo hitanao mivavaka aza mandringana fa mamindraha fo Jesosy andresy lahatra hitona olona ho anao any an-danitra araka ny baikonao misaotra Jesosy Tompo tononoko manokana aminao izay tonga rehetrarehetra teto tonga avy any an-tranon'i Jesosy fantatrao ny adresiny hitanao ny isan'ny volondohany vao isanao mivalim-bavaka tsy azony hatramin'izay na vady maditra na asa tsy misy na zanaka tsy misy hoanina aza ao an-trano feno mitafotafo fa fahefanao zany Andriamanitra ny herinao no anarina ary izay tsy mbola hitanina masony no hitany raha manompo sy manaja anao izy amin'ity taona ity misandra tamin'ny avo indrindra Andriamanitra fa lehibe Jehovah ka mendriko deraina ary ianao mbola namarina ny teninao satria nanompo any aritory teto ianao nivavaka ny dera mandra maraina na zay tsy nangatahanao aza ho Jehovah Andriamanitra omeko anao zany dia tongava aminao araka ny fononao hitafotafo tsy ho ritra ny diloilo tsy ho foana ny kapoakambarinao ho feno ny poketranao ary anatitra vola sy fiderana ho an'i Jehovah ianao satria notahiny konanao anao ndera anao ny aja anao ny voninahitra mandrakizay amen tsanganysika rehetra ohatrany hoe rehefa avy ny faly teo dia ohatrany mahita anjely any an-danitra any hoe miaraka amin'ny faly Andriamanitra ianareo ve mba mieritreritra rehefa mivavaka hoe mahita an'Andriamanitra mitsika izany ao anatin'ny say koa rehefa mivavaka dia ohatrany hoe zay sisy ohatrany hoe zay sy Jesosy rehefa miresaka dia ozinareo paster misonga mbadala fa rehefa mihirany tiako loatra dia manao blouzy miaraka amin'ny Jesosy dia le feoko malefaka iny fo maika hoe tiako loatra ho inao hitanao ohatr'izao sotr'izao dia indraindray mieritreritra hoe sao dia lasa-dala tsy maninona fa lasa-dala amin'ny Jesosy daholo tsika rehetrarehetra dia andeha mba ataontsika aloha tiry nalainao avy lavitra nalainy Jesosy avy lavitra be na ianao tany amin'ny sivana tany sady zay fa tonga eto anao androany nalainy avy lavitra ianao raha misy olona alainao lavilavitra moa dia ataonao inona izy raha ohatra zao misy havanao any Tuliara eninao fa sahirana be izy any Tuliara any tosinao hoe dia fasako frais iny alaiko any lavitra iny satria maninona alao hipetraka ao amiko izy mba homeko akanjo sakafo ampianariko tonga amin'ny ambondrindra mpianatra rehetrarehetra ho tafita amin'ny ambondrindra ho voninahitra Andriamanitra fiainana andeha hitsanga isika anao zany iry zany nalainao avy lavitra loatra mitsangana atao venao le avy lavitra loatra nalain'Andriamanitra mitsangana dia akipio mihitsy masonao manao an'izany iry zany ho hitanao any amin'ny tsirony dia no tsara ny anaovany azy fa te hitomany ianao raha mare an'izany iry zany avy lavitra loatra be dia tsy otinao nalaino avy lavitra loatra fa fanalianao ny dia tokinao ny ainako oropony fiainako fa nalaino avy lavitra loatra tsy hoarinao zay olona no vonjeny Jesosy ile olona no vonjenao mitsaokana ile olona nanaovanao zay no lazainao fa tsy zay no lazainy olone tsy amikeno anazao sy zao hoe fizana zay teninao Isayawe Isayawe Ishtan'Andriamanitra ile olona no
sitrarina mitsakana tao itsokan Jesosy ilay olona nanaovanao zay no lazanao fa tsy zay no lazany olona tsy amikero anazao sy zao hoe fizay tenina Isaiah tsika rehetra nalainao avy lavitra loatra fa nofidinao nijalin'Andriamanitra anao nalainao avy lavitra loatra tena nijalinao nidia tokinao ny ainako forofony fiainako fa nalainao avy lavitra loatra ho ampiasain'Andriamanitra tsika rehetrarehetra mba hitsokan'Andriamanitra ilay olona no tarina mitsakana ataovy amin'ny fonao manontolo zany ilay olona nanaovanao zay no lazanao fa tsy zay no lazany olona tsy amikero anazao sy zao hoe fizanazay teninao Isaiah narovanaN'Andriamanitra rehetrarehetra ilay olona narovanao mitsakana ilay olona nanaovanao zay no lazanao fa tsy zay no lazany olona tsy amikero anazao sy zao hoe fizanazay teninao Isaiah mitsakana hoe Andriamanitra tsy misy tovane tsy mandisy fanatenane zay no lazaina no nataona hoe Andriamanitra tsy manarana zay anao zay mitsakana hoe Andriamanitra tsy misy tovane tsy mandisy fanatenane zay no lazaina no nataona hoe Andriamanitra tsy manarana zay anao zay olona nefa nkasian'Andriamanitra ilay olona no kasinao mitsakana ilay olona nanaovanao zay no lazanao fa tsy zay no lazany olona tsy amikero anazao sy zao hoe fizanazay teninao Isaiah Yatupisiko anupana Saka mba hitseko vavolombelona kely fotsiny vetivetiky za zany tamin'ny herintaona tamin'ny 31 décembre zao hoe vao tamin'ny maly zany narary vavony be ako vo maraina ny andro dia nisy asa kely nataoko zay dia tsy zakana vavoniko le fofon'le izy dia tena narary be zany vavoniko efa narary vavony ana taloha fa le tamin'ny maly tena promax raha hoe zay nitenenana anazy dia tena tsy natsangana teo Ampandrana ny après-midi fa tena hoe teo nefa androany réveillon dia nitao anatin'ny foko dia zao hoe za Jesosy fantatrao fa tena tia mideranao fantatrao Jesosy fa tena zany fiderana zany rehefa marian'izany fotsiny ny sofiko hoe misy fiderana ary dia tsy maintsy tonga any Jesosy hideranao dia 31 décembre be zao Jesosy anao réveillon mpiatsa fiderana dia zavy atory eto Ampandrana dia hitan'i Jesosy tao anatin'ny foko dia rehefa hitan'i Jesosy zany
nampininy vavaka nyreto mpiara-miazakazaka amina reto le izy a dia tena sotran'Andriamanitra, tena sotraniny a. Niteny tamin'ny vadiko ako tamin'ny efa maizina mihitsy ny andro a, tato efa nanomboka za nalahelikely mihitsy a, anamasiny raha an Jesosy ho aza no anina daholo ny fanafody rehetrarehetra, vahoana stately omizaiky paracetamol nasesiko daholo fa tsy nampijanona n'le aretiny izany. Fa rehefa nanolo-tsainy Jesosy dia zao hoe teny tamin'ny vadiko hoe anamasiny rano a Jesosy hosotroko, anamasiny rano a hosotroko, dia nanamasina rano izy dia vao nisotro a dia lasa izy nandeha ny sasa za nandoha dia mivoaka tao anatin'izay le zavatra rehetrarehetra le tsy zaka le vaovonko a, dia tena lasa en forme be a. Tiako tenenanao dia zao hoe Jesosy a mahita ny ao anatin'ny fonao aloha voalohany indrindra ao a, mahita ny ao anatin'ny fonao izy hoe tena tia midera marina ve ianao, raha ataoko an'izao ve ianao dia anaiko alemin'io aretin'io ianao sa insiste ianao andeha ho any am-piangonana hiderany anarako. Dia hitan'Andriamanitra izay a, dia tena sotran'Andriamanitra dia voninahitra ao an'Andriamanitra rery any. Amen. Zavatra anankiray tena mahagaga ao anatin'ny fiasan'Andriamanitra dia zao hoe raha tsy haiko fa amin'ny enina amin'ny fotoananay hoe hanomboko izao fotoana izao, miodikodina eo a amin'ny 5 nefa efa tokony hopire hoe hiakatra anankaty a, dia nanokatra ao anatin'ilay gropinay hoe gropin'ny mpianatra fiderana. Ny ankizy rehetra efa tonga taty amboniny daholo dia mandefa mesazy ny vadiny hoe miala tsiny fa marary ny vadiko tsy afaka izay. Dia ozy izy hoe navaliko ilay mesazy, dia ozy izy hoe ohatrany nasiako hoe mitomany kely ary zany satria le feon'izy io mihitsy ny fahatsorany na miteny ary izy a dia ohatrany hoe olona malemy fanahy tsy sanatria fanindraindrana. Dia rehefa nivavaka aho zao Jesosy ohatrany tsy mety a sady ohatrany hoe latsaka ny ramasoko hoe ny anarany ary ao anatin'ilay gropinay hoe Kima sitraky ny avo. Dia ozy izy za hoe tsy nataotao foana anie zany anarana sitraky ny avo zany e, fa ataovy tonga eo izy Jesosy gaga be a, tonga eo izy na zay sy tsiory ary moa zany, tsiory le mpanentana amin'ity hafa-mafy ho anazy a, le mafana fo be teo a, tsiory manana fanomezam-pahasoavana manentana nresaka izay mianaka hoe mba atao a le hoe homano mandrakizay a, fa io a Kima tonga eo. Dia ozy izy hoe pasteur izy ary ane mbola reraka tsy afaka mihira, afaka niry izy sa tsy afaka nihira teo e, afaka niry izy mite hafa-mafy ho an'Andriamanitra. Fa zao a aleo mba ataontsika ty hiry ty ato aloha ato misy tovovavy a, za manko rehefa manao fiderana dia tsy hoe midera amin'ny fiankofana dia tena fa ato misy olona tovovavy tena tsy mijanona mitsiky mandihy mihira, tsy ampitsanganiko izy fa tsy mety hitsangana ihany koa. Ato aloha ato zay mahita azy zay rehetrarehetra. Dia tonga ho an-tsaiko tampoka ny hoe mba eritreretonareo ny hoe zao mifahorian'ilay olona any e, rehefa tonga zao ny amin'ny 12 mipoka ny sampaina mivoaka daholo, za tsy mahay anarana whisky mbo haiko ry tsy fataoko avy ny anarany. Rehefa avy eo midegobsa tonga ny gisa sy ny vorona rapitso fa ny anareo zao na tonga eo ny paty jaune sy ny macédoine sy ninona lany sa tsy lany e, avoay fa lany io e, satria izay niaraka amin'i Jesosy. Mba tiako atao a ty hiry ty aloha satria mbola elany amin'ny lahady a hoe mifaliry sakaiza fa nahazo taom-baovao. Ny andininy voalohany sy le farany hoe eo asana ho anao ry tomponay a. Dia rehefa mihira an'izay ianao satria efa mifaly be tsika teo a, dia manao an'izay tsika dia apasiko any amin'ny tsiorindray any fanentanana rehefa avy eo. Aleo tsika hitsangana e, zany olona faly zany mitsangana dia ataovy hoe mahita an'Andriamanitra any an-danitra any mifanahanao. Andininy voalohany sy ny fahatelo dia mite hafa na kopako
karan'iny alefa ataovy ambony be ny tanana ambony be ny tanana eosana eosana uvana vidukuo an'andriamanitra voninahitra ne any amin'ny avo indrindra ho an'andriamanitra alleluia masina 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 Jehova tompony maro eniky ny voninahiny tany rehetra amen. Ao anatin'izao fotoana izao koa tsika ry havana dia ao anatin'izao fotoana izao koa tsika ry havana dia ndao mba hiran'izany fanatrehan'andriamanitra zany. Aza matahotra fa mbola etsiketsika tsika rehefa avy eo e. Sa efa reraka? Mbola tsy reraka? Le atsy any tsy reraka. Nareo zany reraka? Asivotsikitsika kely ary. Mahafinaritra be mihitsy nareo. Dia zao mba iraintsika indray zany fanatrehan'andriamanitra zany satria zany no tena zava-dehibe indrindra ry havana naiza naiza le anao dia mifalia foana ny amin'ny fanatrehan'andriamanitra dia assureo foana hoe manatrika anao eo Andriamanitra. Mino fa hainareo koa ty hira vaovao be ty dao ary. Maneiro pra me dar
kila tumbo Sare kando Sia ma funa tirare after Jesus. Bisangata tubo. Bisangata Jesus. Hey! Sana. Sare. Kata. Ufana cheyana. Tikubali kwe. Satria manatrika atsika Jesosy ravana ndao ame voninahitra azy tsika voninahitra ny eo an'Andriamanitra ny amin'ny avo indrindra halleluja masina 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 Jehova tompo maro enky ny voninahiny tany rehetra misy zavatra somary nahalasa saina kely ary avana tsy haiko nareo taminaino an'lay vonaino an'lay hira hoe mangataka rano inona ny eritreretinareo voalohany le hoe ny anay adiny ray fotsiny no mandeha ny anay efa telo andro ny tsy mandeha any dia ozy fa maninona moa mba atao hoe za Jesosy mangetaeta mangataka jus aminao any ka ny tena marina zany be dia be tsika ny tsy mahazo an'le tian'ilay hira tenenina fa ny tian'ilay hira tenenina hoe mangetaeta ny fanahy masina satria raha tonga ny fanahin'ny famarinana dia izy ny taridalinanao amin'ny marina rehetra ka noho izany ry havana le rano tiana tenenina zany amin'le hira hoe mangataka rano dia le fanahy masina mihitsy no angatahantsika mba hirotsaka ty anatintsika tsirairay avy rehefa manana ny fanahy masina ianao dia resinao zao tontolo zao metsika tiaka mafy be Jesosy saotra tompoko ndao ary mangataka rano ary tsika atsangano ny tanana izay mangetaeta rehetrarehetra ary Jesus mangetaeta mangataka rano aminao maniry mafiafoko rehetra mangataka rano aminao aizaka anao andrano angataka amiko hoe omeko fa tsy ampindramiko hoe sa Jesosy mangetaeta mangataka rano aminao maniry mafiafoko rehetra mangataka rano aminao aizaka anao andrano angataka amiko hoe omeko fa tsy ampindramiko hoe le tsikitsiky azadino matsaka aminao faray ianao famezandray aminao toka matsaka aminao faray tsy ahetaheta mandrakizay Jesosy ô miakoka voninahitra hoan'Andriamanitra voninahitra voninahitra hoan'Andriamanitra ireniane anadaza
jesosy magneta eto magnataka rano aminao ifanahy famarinana niteraka anao e mifamfampo afaridray von'andriamanitra raha Za jesosy magneta eto magnataka rano aminao ifanahy famarinana niteraka anao e mifamfampo afaridray von'andriamanitra raha Saka mafaray yana famezanday aminao kuka Saka mafaray tsy ahitaita mandrakizay Jesosy miakuta Voninay te Voninay te Voninay te Santa Davide, Andamata Redula Santa Davide, Santa Davide, Santa Davide, Andamata Redula Unite, atao vetsy asina le fikirana be voninahitra voninahitra miaina tsara mihitsy aiza voninahitra ozy Jesosy voninahitra ho an'Andriamanitra renana eo ihany tsika rehetrarehetra ity indray hira manaraka ny titre ny tiry ity dia hoe zoky ny zanaka adala maninona zoky ny zanaka adala ka izao ny zavatra nitranga rehefa nody le zanaka adala dia ohatrany somary ny alina kely le zokin'le zanaka adala hoe fa ahoana koa ary zany sa ve nama efa nandova ny rehetrarehetra dia mbola lasa verina anandray ka zao nazavaiko mihitsy la hira satria amin'ny fitemparitra izy ity zany dia mety misy manaraka ny olona izy zao any amin'ny faritra varatra any dia atolotra manokana ho andry zareo ty hira ity dia tsika mbola hitsinjatsinjaka hideran'Andriamanitra ndao ary Uazanako, anao manani, karasi mandro swata, zara ura
Zandina, Etambana Maokola, Sia Pave, Kofa Ikante, Narini Antikampe, Sia Pama, Kobe Lumute, Sabora Hante Kampe, Ela Sabuzana Matana, Manukona Beto Sisitinata, Wanda Sari Tena Sigadidina, Ekambara Sari Tekina Manda, Tata Samabe, Tata Samako, Boa Jokuma, Teki Kambara, Ole Zandila, Betsi Sifana, Nabela Omi Kapa, Uezamako, Azamananza, Isira Saslawo, Ihinatia, Seranina, Anakoma Vila Mamu, Shizatina, Rahalarina, Sarabona Hanipo, Marikizitis, Kepapatikos, Najosola Makambo, Asabelu Kamikalu Tobacco, Asasoro Numiyalu Nemito, Jana Maria Se Anarime, Najunya Pakakame Paboname, Olu Nubafi, Kefana Radi, Olu Nubote, Kefana Nake, Olu Mapito, Simane Kito, Anakangunu Sapo. Ultolanolo, Anarlova, Ampandova, Anartena, Amburetene, ma Tura na fonexta, Salo apare, No anima tazo, Sadavola manora nando, Sadavola kenge, Satala buensumanga, Satala bengilo, Salo apare, No anima tazo, Sadavola manora nando, Aba, Sadavola kenge, Satala buensumanga lo, Kuala zuke, Sato Zandinawe, Sade Favere, Kofaita Ndreke, Sade Fanate, Kovelunu Ndreke, Kuala zuke, Azamade Anawe, Azamelu Kamino Nabafo, Azamsolu Nunialu Nunito, Yanabali Yande Anarite, Zuki de casa, tabe la bona, tava de fire, body de fire, tagona hala, body la lava, Zuki de zanakata. Zuki de casa, tabe la bona, tava de fire, body de fire, tagona hala, body la lava. Sukirizana kata Faravaran'ny lanitra mbola misokatra. Mila mana raha roatra ianao a. Dia mbola misokatra amin'ny varavaran'ny lanitra. Atsangana ny tanana izay tsy teto tamin'ny heritaona fa tany amin'ny boaty. Tsika angety. Eny mba aratsangano iray ny tanana izay mbola eto any amin'ny heritaona hoe. Satra tompoko! Mbola misokatra ho anao ny varavaran'ny lanitra. Ara roty. Ndao are. Aiza daholo tsika e. Faraparany ray io a.
Kofita Kofita banazala Zisana putrana Manjiali le fomarajene Felena notes mara Zarnisi andre Nisanzeli taktamno Fakturan masuandro Nanirifcha yenano Eriantra manafo Hati jiheranie Amfaran vidila lafo Mora mora fambolo sarene Amnaju farane Sabiolo todo mezzarane Sareta tarane Bara bara lancio bolam so Katamana rotano Passuava tu manare Kapara Put bayano Wala wavia Veseona Lanti tosano Soke Soneni di farane Bara bara lancio bolam so Katamana rotano Passuava tu manare Kapara Put bayano Wala wavia Veseona Lanti tosano Soke Soneni di farane Zama zeli ci mande alo Asa mia binter futuana Bandinia no avino Anozzi a somalo Bisoma fena na mande mare Faflareta na zen mandalo Visto sumora mande a fe Fasu avantupo Zela tu zoano Darameno fam jampune Seri kitara no Amnadu farane Sabiolo tu Sareta tarane Para lanche Bolam so Katamana rotano Passuava tu manare Kapara Put bayano Wala wavia Veseona Lanti tosano Soke Saneni di farane Para lanche Bolam so Katamana rotano Passuava tu manare Kapara Put bayano Wala wavia Veseona Lanti tosano Soke Saneni di farane Endravana malarana eotra amin'ny tompo so dia tokony rava amin'izay iza zao no mipetraka izy aza matahotra ianao a fa ny aveniranao rehetrarehetra ary a efa voalamin'Andriamanitra daholo
le tovolahy teo I John tena narary izy de tena hoe tena nalahelo zay fa Andriamanitra ry havana tena miasa amin'ny fomba tsy takatry ny saina ary Andriamanitra dia mahay manasitrana ninona rava rehetrarehetra any amin'ny fiainanao any ninona aretina rehetrarehetra any taona ninona moa izy teo fananganana ny rava taona ninona fananganana ny rava atsakan'Andriamanitra zay rava rehetra ao amin'ny fiainanao zany rehetra zany ry havana natateraka satria miasa Andriamanitra miasa zao Andriamanitra tsika zao ndao iarahiran'ity hira anankiray ity tsika hoe miasa Andriamanitra ndao ary ay fa mandeha onika ndao ary ora sisika tena maveo an'izay manankesan'Andriamanitra androany zay fotsiny ve ndao metsika zay farany mafy indrinany amintsika any Jesosy androany miasa ny fiainanao Andriamanitra raha mino ianao dia mitehaka maveo azy tsy misy olana tsy azo rahara tsy misy arety tsy azo sitranina tomabebe pitradao fantatsa mafantatra vete finona satenizana mpaherezako anao ny zavatra rehetra miainy atao Jesosy fitiavana mijery anao arovany amina anatona Sairany anao dia ohatray arina milanjireny izay midona Jesosy andravany inoy famarina voavonjy izay manampinona no arinisika miaina minaritra na dia zahantoetrazy indraindray Matsapy anao fa miasa Andriamanitra ivero anereo izay voafidy ny Sara fiafarana tenana hatana tsy domana kato nanokona naso akety atany indrindrandanitrany mianany fiada na ny tompo Olha, tá na tique. Se motukano farai mi facciano le castidini mi facciano le castidini se sopamu se fanai dini tukunisa facciareggia Precisa tudo de temana Vanuta de cavato e sacana Salvama duce cadeialana Yuga delita na savana Mianzela não easy Timananda sisi Vitiava de beno ao amburi Ni fanambahani ni sotokuni fitaini no arinisika naina minarita na desahantuetrazindraindrai masapi anava miasa Andriamanitra ivero anereo izay voafidy ny Sarakaparana tenana hatana tsy domana kato nanokona naso akety atany
mantoet anarereri yasane manita wefero anereo zay vofidiny Sarakaparana tena nahatana tsy niovana gato nanombolana so natety atany tirandavitrany mianary fiadana ny tompo mianary fiadana ny tompo leteka mafy be zay mena fiadana ny tompo are mahafinaritra daholo zany rehetrarehetra zany ry havana miasa amin'ny fiainanao any Andriamanitra rehefa mandinika an'ilay tononkira-panahy dia mba manentana anareo hoe mba téléchargeur rehetra zany iry zany dia mba rehefa mba misy olana dia mba jereo e na tsisy olana raha fa tena mampaherana rehetra zany ny tononkira zany e dia zao aleo nareo mipetraka any reraka nareo ao fa tsy hitory-teny tsony za tsy mahay mitory-teny fa n'olotra hira misy hira anankiray ty atolotra ao anareo mety hoe mbola ao anatin'ny ady ianao mety hoe ozy ianao hoe za tena mbola sahirana ninona olana eo amin'ny fiainanao ry havana dia mbola ao Jesosy maninona tsara hoe ao tsika tehaka mafy be ho an' Jesosy fa mbola ao izy mba ho ary miara-miry tsika lasanisa kiomeritreritra ny fiainako mitebiteby aho miaia foana sy matahotra tsy mba misy mpiaro any aho aiza malehako anareo Volao Jesosy hanafaka anao volao Jesosy hitantana anao fa volao Jesosy hanafosako anao fa izy tena tianao tsy mba manary anao fa dia mamonjy anao aminjava-tsarotra Marinisa Jesosy diasy anao na inonitran amin'ny fiainana nasarotra ny lalana ataovy andohana Jesosy dia maty hamonjy asiana Rato mitananao an' Jesosy ary mbola tsy te atory Rerakaniakyo ranantinika ny hoaviko misalasalao mitaitena foana isanandro izao tsy mba manantena ny aho aizano aleako kely loatra ny filoko avery hevitra
Jesôs anafakanao mbola ao Jesôs hitantananao fa mbola ao Jesôs hanafosafo anao ampahereza izy re olona naninani anao kamatoky ny fona yaza matahotra fahovonjiny anao efa sitrana izy Marinisa Jesôs tiasianao ainonitra amin'i fiainanao nasarotra ny lalao ataovy adohanao Jesôs dia maty hamonjy ianao Marinisa Jesôs tiasianao ainonitra eo amin'ny fiainanao ainonitra amin'i fiainanao nasarotra ny lalanao ataovy adohanao Jesôs dia maty hamonjy ianao nasarotra ny lalanao ataovy adohanao Jesôs dia maty hamonjy ianao fa mbola ao Jesôs fa mbola ao Jesôs hamonjy asakalo tanana zay manana an Jesosy ay mbola ao tsara daholo misy efa tsy manana tsony fa nga misy efa matory ay dia zao ry havana malala ao amin'ny tompo a ay zay miandry an Jehova hony a dia mandro soery elatra ny akarany tahaka ny voromahery hiazakazaka izy andeha izy dia ahoana moa le fandihan'le voromahery ma vie est pareille avec le qui avait sur sa couvée voltige sur ses petits déploie ses ailes les prend les porte sous ses plumes bola velona voromahery nikrian'le mpanao baolina taroa dia hoe voromahery mijoro mampitahotra mampiororo fa le voromahery ny zanak'Andriamanitra ohatrany tsy mampiororo mihitsy ay ao a ataovy mitsangantsika dia ataontsika maretina tsara ma vie est pareille avec le qui avait sur sa couvée voltige sur ses petits déploie ses ailes replons les portes sous ses plumes ok d'abord musique 1 2 3 ma vie est pareille avec le qui avait sur sa couvée voltige sur ses petits déploie ses ailes replons les portes sous ses plumes hey L'Éternel a conduit son peuple. Aïe, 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 il y avait pas, mais Dieu s'est tranché. Il l'a fait monter sur le hauteur du pays. Israël a mangé les fruits et les champs. Il a sucé le miel du rocher. L'huile qui sort du plus dur des rochers. Ma vie est pareille avec le aïe, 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 qui avait su sa couvée. Aïe, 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 aïe. Je suis un petit. Aïe, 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 ma vie est pareille avec eux. Aïe, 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 qui avait su sa couvée. Aïe, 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 on dit je suis un petit. Aïe, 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 on les porte sous ses plumes. Aïe, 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 dansez.
dansez, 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 dansez. Célébrez, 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 célébrez. Jésus a renouvelé ma force, il a renouvelé mes biens, il a renouvelé ma famille. Comment ne pas le chanter, comment ne pas le danser, crier Alléluia. On vient parler avec Dieu. Aïe, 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 aïe. Dieu veille sous sa couvée. Aïe, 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 aïe. Petit, je suis un petit. Aïe, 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 aïe. Prends les potes. Aïe, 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 aïe. On vient parler avec Dieu. Aïe, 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 aïe. Dieu veille sous sa couvée. Aïe, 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 aïe. Petit, je suis un petit. Aïe, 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 aïe. Prends les potes tout simplement. Aïe, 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 aïe. Dansez, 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 dansez. Dansez, dansez, dansez. Célébrez, célébrez, célébrez. Toi tu es un acte. Aïe, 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 aïe. Que tu sois la taille de Goliath. Aïe, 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 aïe. Tu as les yeux microscopiques, télescopiques. Ta vision va se réaliser. Aïe, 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 aïe. Aïe, il faut que tu ailles à la formation. Ils sont tout ça. Et voilà, tout raliwa. Ils allaient. Pour moi, il est taillé. Pour moi, il est là. Aïe, oh, aïe, oh. Aïe, oh. Aïe, oh. Ma vie est pareille à la queue. Aïe, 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 aïe. Dieu veille sous sa couvée. Aïe, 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 aïe. Aussi je suis un petit. Aïe, aïe, pour la saison, les collègues pour tous ces bleus. Aïe, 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 aïe. Ma vie est pareille à la queue. Aïe, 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 aïe. Dieu veille sous sa couvée. Aïe, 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 aïe. Aussi je suis un petit. Aïe, aïe, pour la saison, les collègues pour tous. Aïe, aïe, aïe. Aïe, aïe, dansez, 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 dansez. Célébrez, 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 célébrez. Dansez, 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 dansez. Célébrez, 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 célébrez. Avancez, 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 avancez. Célébrez, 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 célébrez. Inclinez, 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 inclinez. Célébrez, célébrez, célébrez. Oh yeah, Awar, ke sawar ya. Sawar, meramtene. Furmayeron tumpu. Maptawat mapirur te full zany. So de maptawor ndray le olona tsy nandeha any trano any. De zao miakatra sy midina ny anjely. Ohatrino ny frais de livraison? 5 000 ariary ve? Miakatra sy midina ndray ho any anjely. Miakatra sy midina ndray ho any anjely. Miakatra sy midina ndray ho any anjely. Manao livraison. Sawary, c'était azo an'le zavatra ny livren'i Jesosy zany, livren'le anjelo an'i Jesosy zany dia mitsangana daholo daholo. Bekara daholo ka tsoma. Zay mihitsy Yazna dia nawe manatra ny pakane. Sotatsoko! Zakaizana dia nawe namakitafy ny solution.
Nitondranandeanao bakfoibe nanao livraison nanao livraison miakatra sy midina andao any anjely miakatra sy midina andao any anjely miakatra sy midina andao any anjely manao livraison manao livraison kumarnamna ibuwa lanjamza ibuwa ulle ibuwa mizana kulle amsika na mante ibuwa lante ibuwa na mana livreza sote mana livreza Tumba matande, imasna de anao den vena tamlone, nestivtana de anao magina solution, ni magna de anao bakfuibe, manao livraison, manao livraison, miakatra sy midina andao any anjely, miakatra sy midina andao any anjely. Miakatra sy midina andao any anjely manao livraison manao livraison alaiko marina aminao ivoa lanitra amizao ivoa re olle ivoa mizara kolle antsika na mante ivoa lante ivoa na manao livraison manao livraison milmatiaza andeni fewe gansanzuveluna azamana beni funare wezanakulu belune anopilsofinade lekwanawe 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 saragino lekwanawe lekwanawe ata livraison ata livraison azletanane atambuletanane azletanane atambuletanane azletanane atambuletanane azletanane atambuletanane quiero que eso se dirawe derawe quiero que eso se derawe derawe quiero que eso se derawe derawe quiero que eso se derawe derawe hasta tu derawe quiero que eso se derawe hasta tu derawe quiero que eso se derawe hasta tu derawe quiero que eso se derawe derawe quiero que eso Matiasa Mandeni Fewe Gamsan Subeda Asamana Mape Limpuna Rewe Sanakulu Bebe Anapitsu Finade Bekwanawe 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 Sarajito Bekwanawe Bekwanawe Adok Bileza Avelao yakatra ny finoana ninina zavatra mitranga avelao yakatra ny finoana mitabatabariza rehefa sy tanisay atao aizany andriamanitrareo n'andriamanitrareo Andriamanitra matsaka amizarety izaho aiza amandanitra hoe manao zay tiany atao hoe Avelao yakatra ny finoana aiza le mpandity eo e avelao yakatra
ny finone avelao. Eo ihany aloha e. Milanao Jesosy, milanao Jesosy, milanao. Milanao Jesosy, iara-pala ny an-danitra dia zao dia efa mianara mandiha. Sa ahoana? Fa le izy kosa nefa le anao tsy mahay mandiha ino mihitsy. Ao ny olona makaty daholo. Ianao rery no makaty. Fa io mihitsy no tena tiany Jesosy fa atao. Andao e. Yo, ho, ho. Offrerà, ci può vedi con l'aniti, quella maduro tenda mate amri fatto chi sanani Gesosy. O sarà,
Jesosy milanao miarabali aminy anadanitra adia volamena andramby vatoso tao Jerusalema le paradisaso isa verafera ny mandeha makany tsy maintsy mipetaka atao alisa amin'ny anaran'i Jesosy mila velo fanamasiny amizay vao complet ny frais offrerà asa mangi manana retiny manatona ny Jesosy atsambony osoera sambapona bika maneniky fanivevavy matahotra ny Jehova loterany milanao Jesosy milanao miarabali aminy anadanitra adia volamena andramby vatoso tao Jerusalema le paradisaso tsy misy verafera ny mandeha makany tsy maintsy mipetaka atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy mila velo fanamasiny amizay vao complet ny frais milanao Jesosy milanao miarabali aminy anadanitra adia volamena andramby vatoso tao Jerusalema le paradisaso tsy misy verafera ny mandeha makany tsy maintsy mipetaka atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy mila velo fanamasiny amizay vao complet ny frais That's my tumbera, ciao Lucifera, that's my tumbera, that's my tumbera, that's my tumbera. Jesosy milanao miarabali aminy anadanitra adia volamena andramby vatoso tao Jerusalema le paradisaso tsy misy verafera ny mandeha makany tsy maintsy mipetaka atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy mila velo fanamasiny amizay vao complet ny frais milanao Jesosy milanao aminy anadanitra adia volamena andramby vatoso tao Jerusalema le paradisaso tsy misy verafera ny mandeha makany tsy maintsy mipetaka atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy mila velo fanamasiny amizay vao complet ny frais mila velo fanamasiny amizay vao complet ny frais amizay vao complet ny frais fa ianao zany a na miolakôlakato ianao a na miolakôlakato ianao a de maninona ola tsaraina tsy maintsy ho tsaraina reraka sa tsy reraka reraka tsy reraka vao manomboka ny taona de reraka sady ay tsy valaka ndao ary miolakôlaka aizy anao favola utsarana ataontsika kampelalo a 1 2 na miolakôlaka aizana fa lololola utsarana yanao maniratsiratsy vava
Yo,
volamena. volamena. Oye, Dia lana volamena. Edenya falia ni fuku. Ya la volamena. Chanis kwa yudnani dashishi visita kazi visita kaniteso visita kazi visita kaniteso visita kazi edenya falia ni fugu. Sako mbola tsy dia mahay tsara le miteny amin'ny fiteny izay tsy mbola hainy a. Fa mba te hihaino feo amin'ny pasteur ako. Metsika tehaka aloha pasteur iardisa. Saotra tompoko. Bonane olo jiaby. Faly sa tsy faly. Zay tsy faly mipetraka e. Ira sa no tsy anjery. Ina nira ataontsika ary. Lalalala. Oha. Lalalala tao. Zay. Tapitra neny anjarako e. Mbola tsy tapitra. Mbola vao manomboka. Kareo natsangana. Vao manomboka. Pasteur sady mahay mitarika mandia no mahay mihira ihany koa. Nareo moa nanao ala hoe tata tata malala tata malala. Ala toy izay. Tata tata malala. Matory izy fa oka zao. Antony mba veritsika kely. Dia nareo manao anazy a. Dia atsovy mafy be. Ataovy am'le manaitra ny tady reno mihitsy. Ao a. 1, 2, 3, zay. Lehilahy rehetrarehetra. Ndao fa manjary lalalala. Zava-maneno. Ataovy amin'ny feony misy hirany. Lalalala hono. La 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 la. Raha vao tsy mitsangana nareo za mody. Mody an-danitra. Dao ary. Le bandity eo e. Aiza mpandihy voalohany. Mpandihy faharoa. Dao ary. Mpandihy fahatelo.
Daware. Milara. Tandremo ataonareo le tsy haiko fa afa baraka eto. Ao ay. Tsy mandeha zava-maneno raha vao zay. Ary sao dia tsy ampitehaka. Asitsika tehaka mandram-pandeha. Nana madgaza ngai chudaseya ho. Favela izamuzatsikabeya. Skoni fasa natina tanazela ye. Favela izamuzatsikabeya. Iskoni fasa natina tana azaela ye. Favela izamuzatsikabeya. Felumo. Felumo. Anya pasa nganu izana afandeya Favela izamuzatsikabeya. Anya pasa nganu izangateya Favela izamuzatsikabeya. Telu andu munza izintakangeya. Favela izamuzatsikabeya. Telu andu munza izintakangeya Favela izamuzatsikabeya. Felumo. Jesoseya. Felumo. Favela izamuzatsikabeya. Felumo. Jesoseya. Felumo. Favela izamuzatsikabeya. Felumo. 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 Felumo Jesosy. Felumo Jesosy. Felumo. Oh. Oh. Akalaza. Akalaza. Felumize. Tero. Tero. Velona JESOSY! Pastera sady pastera!
Pastera. Tera. Tirene manda kizene nyangarano. Anova insere hecha sita kowe. Une manda kizet kunyangarano. Rayo. Ane unefseri tu kujezana ko. Tirene manda kizene nyangarano. Terene manda kizene nyangarano. Anova insere hecha sita kowe. Une manda kizet kunyangarano. Rayo. Ane unefseri tu kujezana ko. Uderanye. Nyangarano. Sitako. Open. Rayo. Bere falta na vita né? Bueno, Sitako. Open. Bere falta na vita né? Afau. I'm saying on piengane. Bueno. Tupu. Yeah. Tupu le situa. Terene amfu. Tupu ne malaza. Sendera simakalaza. Tupu ne maeri. Yavanot simie. Tupu le panzaka. Yanon tupu nilaka. Hallelujah. Tumbule situa. Tia no seza nako. Kanu kuna tukua. Andaso tutulizo. Bokana radia. Ano Kristi. Usana kamanua. Anaraka no Jesu. Aruf sitantano. Ifaval ne sakano. Satana sile devul. Si anaraka na itul. Sani vavake. Kine yamino. Nianu piengane. Akala sani nengarano. Hallelujah. Makasih untuk Tupko. Whoa!
ridevole ozatsy efa tsisy ateranao etoniane alenao mandegna be zay mbola sa mandroka devoly mitsangana zay tsy sa mipetra tsara aza mifanandry naminy rehefa reraka anareo apetraka tsodrany dia moditsika zay mbola tsy misy bus zao mbola tsy misy bus zao tsy mandeha bus inareo mandeha tongotra noho izany mbola tsy afaka mody dahory any an-tanitrany ny fideranan'Andriamanitra tsy misy fiafarana tsy mety reraka fa mideran'Andriamanitra foana ka izao raha ohatra ny asanao zao aty ambonin'ny tany ohatra hoe manamboatra kiraro dia any an-danitra ianao tsy manamboatra kiraro tsony raha ohatra ny asanao aty ambonin'ny tany informaticien rehefa tonga any an-danitra ianao tsy manao informaticien tsony raha manao opère ianao aty ambonin'ny tany any an-danitra ve ianao mbola manao opère tsy manao opère tsony ianao fa raha mideran'Andriamanitra ianao aty ambonin'ny tany dia mbola mideran'Andriamanitra koa ianao any an-danitra any reraka sa tsy reraka dahory mandegna fe zatsya efa tsisy anteranao etoniany aleno mandegna fe amin'i arotofa hoavy lay farano tsy mavonjy anao disco volamena l'église allora mande l'église amin'i anao tovavy lay farano hoavy lay farano tsy mavonjy anao volamena allora mande l'église ridevole zatsya efa tsisy anteranao etoniane allora mandeha fe allora mandeha mandini anao tovolahy hoavy lay farano tsy mavonjy anao disco allora mandeha l'église fulaka Sempetraka miteka
Stop! Orky. Spåra tutko! Sawa? Makaina kely aloha. Mbola nofy ihany e. Mbola mety reraka. Fa mangataka hira anankiray aloha mba andindiny antsika an'izany rehetrarehetra zany a. Ataovy an'le tsisy karahanao. Tsisy karahan Jesosy tsinona. Nandeha ny taona, nandeha ny volana maro isan-karazany, maro nandalo rehetrarehetra teo a. Fa Jesosy ihany tsy miovy. Ny ray aman-dreny zany mety mandao zany. Ny zanakao zany mety mandao zany. Vadinao io ary io sipanao io. Fa tsy misy karahan Jesosy a. Jesosy teo foana. Ndao any. Tsy zao hoe kinagina tsy anamba, tsy ataoko adina fa io filazantsara. Fa maty anao no ny vahoata, tompo ô tsisy afankoatranao. Tarika Joseph Davy, metsika tiaka. Tsisy karana irakiana sy melody ny foko natiko ary koty ay malalako ampana. Anareo are tsisy tsara miotranao. Aiza le tanatsika re. Si miuva umali, si aliwa di majakiza. Fazavana, famarinana, te lalana si fiangonana, matukiana osa, malala, sisi afankotrana, famutena na tonya, fanatiuvana uta, irakiana, si melodi, ni fuk, natiko ari kyoti ay, malala kwa paya. Sisi ni tsara miotranao, gazumani tananao, ralabichanao, teirari, nanilanao, fenue. Sisi ni tsara miotranao, gazumani tananao, ralabichanao, teirari, nanilanao, fenue. Fenue, fenue, nanilanao, malala kwa parai. Manaka sinarawa. Sisi ni tsara miotranao, gazunani tananao, ralabichanao, teirari, nanilanao. Sisi ni tsara miotranao, gazunani tananao, ralabichanao, teirari, nanilanao.
misy karaha Jesosy io ry havana mizara amin'ny masoandro a ho an'ny olona rehetrarehetra na ny mpanotana na mpanoty ianao na mino an'i Jesosy ianao na olo marina ianao a dia samy mahazo masoandro daholo satria maninona noho ny famindram-pon'i Jesosy noho ny inona noho ny famindram-pon'i Jesosy a nanomezana antsika ny masoandro io arahantsika indray ary zahir zay masoandro dia izao nareo manaraka dia izay ataoko nataonareo Zay mihitsy dao ary Fariva kami di filai masoandro aizina no setrini lasani azavana sinandrony asana tomakinkineri marobe ireo mamisavisindrainy ampitso mba hiaviny marana kami vavakanadrandra mafilay masoandro analany taraina fa ny masoandro zay mitondra azavana izara fanatenana tsy mba manava ka ny sambaravarana na orina panana Sangue pedo que foi lá sanando sinitona Todos se viúva lá fora Fila faniri Tama kuzeno irana To very very maina Dia ikiusa Tapa kufianao te sono Masoandro ni fiaina ku Faramina Yurena ni finoku Eu fona ni tuluku Adini fiaina kianda Fabianina Lui puirani azavana Weri sivana tenana Adini fiaina kianda Masoandro ny fiainako Itebi ai asi akivina de lasana vuku Fafatukina si finona fasaina Mamero ni fiainaku Kalamalukana leti kazani masoandro Kawavindrele zina Lai masoandro kutireti difisi Tima matau na andro nali Ola virai qua trani faianao te sono Masoandro ny fiainako Faramina No iurena ny finoko Eu vou
Jesosy Kristy ane aposaka amin'ny masoandrona amintsika tsirairay avy ny fihevitra tsy haiko tsy takatriny saiko ka na iala zany haiko ianao foana no iraiko dahoary matory daholo bahoakan'Andriamanitra ataontsika iarahiran'ity hira ity haintsika rehetrarehetra ity irantsika amin'ny fo a sy amin'ny fitiavana dia tadio foana fa manatrika antsika Jesosy aiza le tanantsika rehetrarehetra mampisava lahelo mandrava tomany ifikitra mafia ry tompo malala tsy salasala fa ny fihevitra tsy haiko tsy takatriny saiko ka na iala zany haiko ianao foana lirako fitantanana tsy haiko tsy takatriny saiko ka na iala zany haiko ianao foana lirako Jalusa, vittoria fiadana, na mangia chiesa. Muro fuoco ad un poco, piano do poco, na calai, si la sana zaina sau, si angai na fa. If you discharge you, si da tagini sa you. Ianao foana lirako fitantanana saiko tsy takatriny saiko ka na iala zany haiko ianao foana lirako
Ampifaliana ampiraviravona no iaonako aminao amin'ity taona vaovao 5 ity ary dia mirary ny fiadana tompo ho amintsika tsirairay avy isa tokantrano isam-batan'olona nahazo anaram-baovao indray tsika inona indray ny anarantsika amin'ity taona ity mpanamboatra ny rava dia ny tompo ane sady anamboatra ny rava ao amintsika tsirairay avy dia amenoko izay mety ho fahabangana amintsika tsirairay avy teo tsika dia nandiha ny voromahery mifandeha amin'ny voromahery fa zao tsika dia anao kosa ny cria ny voromahery ka zany voromahery zany rehefa manao cria tsy mipetraka izany fa mitsangana dia izay voromahery zany dia mitsangana izay tianao cria amin'izao taona vaovao zao tsisy natory daholo ny voromahery tsangana aloha vetivety e voromahery mpanjakany ala avereo izay teneniko voromahery mpanjakany ala voromahery mpanjakany ala tena nao hoe atsangano ny tanana vanana dia ataovy ao ansoroky ny namana dia arabao izy fatratry ny taona aloha e arabaina anao fatratry ny taona hoe hotahiry ny tompo ianao amin'ity taona vaovao ty voromahery mpanjakany ala voromahery mpanjakany ala tena nao hoe atsangano ny tanana vy dia ataovy eo anolohan'ny namanao dia tsofy rano izy mba hanana fiadana ny tompo amin'ity taona ity mba ho salama rabatana ratsaina ra-panahy amin'ity taona ity mba ho ambinina amin'ny zavatra rehetra amin'ny asa fivelomana mba ho ambinina amin'ny fianarana ary dia mba ho ambinina ho tahina amin'ny zavatra rehetra dia satrinay tianay raha mba fanirinay anao irairay sika ray eo mba faniriko ny raha tony ety an-tany ny any an-danitra izay manana fanindrina an'izay amin'ity taona ity dia miaraka miritsika bafaniriko ratoka sijakao nyandovalanitra tienety antany kanefatsy izao irery
aza matory fa mbola misy zombary efa avy eo isika moa ry havana malala ho amin'ny tompo a amin'izao zany a efa tsy ny masoandro moditsony ny mampalahelo a fa ny masoandro miposaka ny mampalahelo ity danse zomba anankiray ity no amarananay anazy a satria hony a mbola mila désinstallena zany reto fa misy an'le fitaopovavahana amin'ny valora maraina miditra amin'ny fitaopovavahana dia ity zomba anankiray ity a no anaovanay velomanareo amin'ny anaran'i Jesosy sorata efa matory venareo mbola andia afaka mitsangana ohatra ny hoe tena vonina re isa roa telo firy zay vonina eny efa reo mipetraka reo nge tsy maintsy hitsangana avy eo e ao tsara velonareo e fonideran'i Jesosy aizary le tanana ambombony bonane daholo wakati aiza le tiaka dahore
glory. I move forward only. God has given us victory. I'm the son of the living God. For I'm led by His Spirit. Like the wind, you can stop me. No, no. God has given us victory. God has given us victory. He has taken away all fears. What the enemy planned to do. Assim tava bem uma tupu. We have the victory. Now we dance, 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 dance as a victory. Move, as a victory. Clap, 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 clap as a victory. We have the victory. I'm empowered by His Spirit. For the Lord is my strength and shield. Every day I'm going higher. God has given us victory. Our lives like an edifice. I'm soaring on eagle's wings. There are no limitations. God has given us victory. God has given us victory. He has taken away all fears. What the enemy planned to do, God has turned it around for good. Dance, dance, dance as a victor. Move as a victor. Clap, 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 clap as a victor. We have the victory. Now we dance, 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 dance as a victor. Move as a victor. Clap, clap, clap as a victor. We have the victory. Let me hear the victory chant. Om miaraka manao zay tsika. Aty. Oe. Aty vai. Oe. Yo. Everybody say yeah. God has given us victory. God has given us victory. Asina teka mafadi. Taking away all fears. What the enemy planned to do, God has turned it away. Samja. Now we dance, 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 dance as a victory. Move as a victory. Clap, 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 clap as a victory. We have the victory. Now we dance, dance, dance as a victory. Move as a victory. Clap, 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 clap as a victory. We have the victory. Asina teka. Dance, dance, dance as a victory. Move as a victory. Clap as a victory. We have the victory. Bolove. Nipi. Ay, yo ihany aloha makavana kely. Faraparany. Kely sisa. Yo ihany mafimafy. Et le fond de nos mains et chantons. Mafimafy. Zay mihitsy. Can you save my sword? Ilany.
vonahitra ho an'Andriamanitra irery any iny. Masina, masina, masina Jehova tompo maro.